9000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition. Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Miarahaba anao Razokombe. Inona izany mitapaka Tsy tiana ny alofan'olo samy. Nenao kosa raha sao dia hasarotam-piaro. Ela sady efa ela be tsika fologody teto a. Ah oh oh andraso kely. Tokony manao tokony miarahaba tratry ny taona aloha nareo mivady e. Arahaba tratry ny taona. Dia zay malahelo misaona. Efa vokatra ny paoma. Oh! Sinoko tena tsy aleo mpanaovako azy ikia. Miarahaba antsika rehetra. Taona sambatra tsy manam-petra. Enga anie ity taona ity ho taona zina ina. Enao tsy mahay nenenina koa. Zao aho zao dia mian ianao mipetraha tsara e. Ho aiza indray moa ianao tsy zanga afaka mankaiza loatra aloha zao. Zao aho zao tsy afaka mihitsy. Nefa Nefa taloha lava mandehandeha be. Tongotra ohatran'ny efa aza teneny tena mamorosako. Tena isan'andro lava tongotra ohatran'ny eny ka zao aza fa de kely fa nga efa nirefesinao ny tongotro no lazainao lava. Dikan'izany ity fotsy varavarana lava tongotra tsy mahatombo tsiraka zanaka rano sy inona koa de lazao daholo koa eto aho zao miandry fotsiny eto aho zao de mipetraka sio andraso fa za zao no paoly de ny any ataoko télétra télétravail daholo ataoko télétravail. Inona ny atao télétravail? Ny asanao ary manao sakafo de inona ny télétravail am'zany? Ah, na zao tsotra kely ny télétravail, atao télé sur lakozia aloha, avy eo ny télé asaina maketo ny olona mihinana, za eto fotsiny, sa de inona koa ny télétravail anao? Ny télétravail koa ny antsika roa, oh oh, ny antsika roa mahafinaritra tokoa rehefa tonga any amin'ny alina de télétravail ilay sasak'alina. Sa inona koa ny dikan'izany? Za tsy mihetsika eto fa ny kidoro sy Rafilomena manatona eto tonga de midoboka be fotsiny. Tsa, inona de inona koa? Ada au télé télé téléphérique? Inona koa zany? Eny rehefa miaraka manidina eny an-danitra, mpiresaka roaplanina. Sa inona ty ianao koa zany tsy tia fandrosoana? Sa inona no tianao tenenina am- Oray, tena tia fandrosoana. De misy koa télé hafa koa, télépathie. Télé hitanao rehefa te télé andeha hijery baolina reny, rehefa télé ho andeha ho any aminao reny, tsy azonao mihitsy ny tena tiako anontaniana. De ahoana zany e? Rovintsika ny andeha hanao pique-nique? De le pique-nique, avia tena aty, ataoko mihika, mahafinaritra ery. Oh, Andriamanitra ô, inona no ataony? Ho aiza ianao? Sa lasa ry ty a. Tsy ny akotaman-trano no tiako hariana zany fa za koa no tena be fanahiana. Tandremo fa sao tra-pahoriana fa zany eto tsy mety ho asiana. Eh, tapitra ry ty a. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com. Azafady kely a. Ah, mirava antsika rehetra. Mbola zay Mbola zay. Zao ny atao. Manomboka mahita télé amizay tsika zao. Andao hanao diabe isika. Diabe aiza? Diabe Noely. Diabe tany. Hanao diabe. Ah, mirava. Diabe tany zany. 18 janoary. Salama. Io isika io satria ho anareo zay afaka mijery dia afaka mandeha amin'ny télé indray zao. Ino moa filazan'ity fandaharana ity moa zany? Radio Vision. Radio Vision. Radio Vision. Fa tsy Radio Ferika. Radio Vision hitanareo Radio jerena RDG. Amin'ny fandaharana Facebook. Amin'ny fandaharana Facebook hitanareo fandaharana YouTube dia hitanareo zahay ary ny mpanao ny fandaharana ireo hoe mbola le Jino hatrany. Efa elaela zay tsy nisy t-shirt. Zahay reto tompoko dia ilazana aminareo fa manana t-shirt zahay fa ny t-shirt anay a any an-trano. Ka dia eritrereto fa manao eritrereto fa manao t-shirt zany zahay zao e. Ataovitaovy alaivo sary an-tsaina fotsiny. Apetaka eto fotsiny Jino. Ah, aiza? Tena mampahatsiahy an'le t-shirt nojairiko teny 67 zay mba nanjaitra polo mba nanjaitra nividy ravin-damba mihitsy dia nampanjaitra teny Isotry tamin'izaho mbola nianatra naha teo an-tokotany teo milay zay menamena le akanjo a dia ny col vidiana mitokana ny col-ny ah, zairina ka ampanjairina ampanjairina ampanjaitra mihitsy satria ny tena mba te hanana polo ka vidiana ny col maintimainty ny col-ny menamena le ravin-damba zairina le izy milay be mihitsy naovako indray mandeha sasana le izy Nisy nangalatra teo an-davarangana teo. Alaheloko mandraky teny androany zay, mino aho fa na ilay mpangalatra ary tsy mahafantatra akory hoe zany izay voatendry Ra-Francis zay. Fa dia alaheloko zay ka. Dia efa tsy tsaroan'ilay dala intsony. Tena marina marina, akanjo vao ny ray aman-dreny nanaovako, nampanjairiko hoa polo tamin'izany. Zavatra nitsiriritinay tompoko tamin'izay mbola classe de terminale ny hanana pataloha jean. Hanana pataloha jean tsiriritiko mihitsy prof de tsy fantadidiko na inona na inona manana pataloha jean milay be zay raha mba za mba manana pataloha jean indray andro any vao nianatra teny Ankatso aho ary lafo ny vidina pataloha jean taloha tsy ohatran'izao vidina pataloha jean amin'izao zao Ie. fa tsy mbola nisy fripy koa moa tamin'izany aloha e. Mbola tsisy. Fantatrareo ve ny fividianana fripy? Teny Iavoloha no fividianana fripy taloha ary misy olona mahatonga ravin-damba ray, fripy ray, teny Iavoloha misy hangara be zay de eny mandeha Tao amin'ny manenjika eny lapa tsy mihitsy. fantatra. Aa misy hangara be zay tamin'io io lapa io nga azo kitikitihana tamin'izany fa io ny ohatran'ny hoe Andriamanitra ny ao anatin'io ao e. Ary nandeha daholo ny resaka rehetra rehetra momba an'io. Misy an'izao hono ao e. Tandremo fa mananina hono ao e. Nga na ny maso akory ary mahasamy tompo makany fa de eo amoron'ny arabe RNC teo a misy hangara be zay eo amoron'ny arabe eo de misy fotoana ny olona rehetra rehetra mividy ravin-damba any mividy fripy any fa zay tamin'izany de mitsiriritra mihitsy vao nahazo vola nividy ravin-damba taty Analakely tary ravin-damba jean nampanjaitra pataloha jean tamin'izany aloha mampanjaitra e nampanjaitra pataloha Tsy jean misy an'le efa vita le Ilay ohatran'ny Tsy zao. misy izany. Tamin'ny 83 moa zany nanomboka nianatra teny Ankatso de ary ny feoko ohatran'ny Efa 84 zany feo zany. De nividy jean de le jean le angalarin'le bandy le niato eo ivelany nahatonga an'le mpangalatra ny vonoinay teny Ankatso. Tsy hoe vonoinay fa nataonay inona faty mihitsy satria Darohanay. tamin'izany 9000 ny tamin'izany 9000 ny bourse ny ahy zany a. De 1700 2000 teo eo angambany raha tsy diso aho 400 500 ny jean. Fa efa tena fa misacre mandeha mividy an'izany raha ny fitadidiako azy aloha zany misy stepine de misy misy karazany. Eny le faux reny mba Pub ana tratranay. stepine tamin'izany. Fa ny lakoana Ino ino moa jean anao ty stepine? Ah, tsara Fa raha ambadika anazy. manana Rica Bôkeo, Lewis ambadika anazy koa tsy ihany zany miova. Zany Rica Lewis zany no jean nividiana 100 Bôkeo mille tamin'izany. ambadika anazy koa tsy miova. Vao miresaka zany tonga de mahatsiaro ny Alban. Tonga de efa hoe Kiki sy Albany ao anaty saina. Zany zany mifamahofaho daholo zany rehetra rehetra zany. Ka ity misy fanontaniana tiako hapetraka amintsika rehetra rehetra. Maro ny zavatra amboarin'io Andriamanitra io. Mankany amin'ny Andriamanitra foana zany izay. Ialako tsiny fa anisan'ny lohahevitra mahafinaritra ahy ity Andriamanitra ity. Ary izy io tokony hojerena amin'ny lafiny fiainana andavanandro fa tsy zavatra manidintsidina any ambony any akory hoe Rainay any an-danitra. Tsisy an'izany hoe any an-danitra any fa efa nandeha nanidina teny fa tsisy an'izany any. Io a, resaka fahazahoany resaka izy io fa izy io vavaka nampianarin'ny Tompo io tamin'ny tenin-dry zareo tany aloha tany. Tsy haiko ohatran'ny hoe teny arameana fa tsy izany fieritreretantsika azy izany ilay izy. Hoe Rainay any an-danitra, tsy hoe any an-danitra any akory le misy an'le le Andriamanitra eritreretin'i Jesoa io, fa any an-danitra, any amin'ilay tontolo anankiray izay tsy fantatra. Any amin'ny tontolo anankiray izay any ambadika any no misy an'io Andriamanitra io. Ka zao zao ny zao zao mbola mandeha mivantana Andriamanitra izahay dia tompoko a. hazavana. Ka rehefa hoy ny Jirama hoe misia ny maizina dia nisy ny maizina. Ary dia hitany fa tsara izany ka dia notohizany. Ka rehefa misy ny zavatra ambaran'Andriamanitra anankiray, misy antony. Tsisy zavatra tsisy antony nataon'Andriamanitra. Efa mba ela ihany ny eritreretako fa inona ny zavatra anankiray izay eritreretintsika fa hoe misy kanefa tsy misy ny mifanohitra aminy. Fa misy daholo ny mifanohitra amin'ny zavatra rehetra rehetra. Efa nataoko sketch moa izany e, ho an'izay nanaraka an'ilay fampisehoana hoe Andriamanitra ô, inona ary ity? Dia tadidio Fa teny. misy fanontaniana anankiray ity izay Velona e! mety mino aho fa mety manana zavatra hafa ankoatra an'ity ianareo a, fa ity ny zavatra fantatro hoe inona ny namoronan'Andriamanitra an'ity zavatra iray ity amin'ny vatan-tenan'olombelona izy io. Rehefa mba hita hoe misy dikany ny volo, ny namoronany ny volo anie hiaro ny lohanao mba tsy ho main'ny masoandro e. Aza mieritreritra antsika efa olombelona miakanjo zao tsika. Mifanohitra amizay. Ka ireny olona ireny rehefa tsisy volo izy a, dia mieritreritra ny tena, satria nisy volo anie ny olombelona tany aloha tany fa tsisy olona nateraka tonga dia ho sola loha e. Fa matoa ny handrina tsy maniry volo a, dia noho ny henatra. Ka misy dikany daholo ireo. Ny orona dia misy lavaka idiran'ny rivotra mba ahafahan'ny fandaharana miditra eo amin'ny orona zany. Ny maso dia natao hijerena. Samy nametahan'Andriamanitra maso daholo a, ny isany no misy tsy mitovy, misy ny tokamaso ary izay manjaka izay tokamaso izay any amin'ny tanin'ny jamba, misy ny vava izay natao sady hiainana no hitenenana, misy dikany daholo io zavatra rehetra rehetra io. Fa ny olona Resaka ratsy tarehy volon-keliky ireny. nareo tamin'ny maraina. Hein, volon-keliky. Resaka volon-keliky nareo tamin'ny maraina. Hoe inona ny dikany, inona ny ilana Resaka volon-keliky? volon-keliky. Misy ilana azy io satria ao anatin'io helika rehefa tena betsaka Ary loatra fomba izy dia mety hoe fanalana azy manelingelina. boty misy tsy mahay dia izay no natoron'i Larissa teo. Hein. Volon-keliky. Misy ny fanalana azy izay maninona no alana le izy satria manelingelina le izy amin'ny ankapobeny. Raha ny tena izy ny fitiavan'Andriamanitra an'io ajanona eo io volon-keliky io ny volovolo manelingelina rehetra rehetra Tonga tany ilaina ambany tany daholo. angambany io raha io tena. Hein, tsy maninona mihitsy ka, misy volo rasta any, volo kelika rasta any, de ny volo koa any ambany any an, tsy ny volo be dia be ny karazana volo e, ny voloko voloko ihany fa ny volombavako voloko koa, de inona moa zany tononkalon'i Zizi Rabearivelo? Zizi Rabearivelo. Zizi Rabearivelo zany, Fasako, ny fasako fasako ihany. fasako ihany, fa ny foko de fasana koa, io ny fasako velany tany, io ny fasako ray faharoa, de hoy sareraka. Vadiko dia vadiko ihany. Ny sareraka indray zay, ny vadiko vadiko ihany, fa ny sipako vadiko koa, io vadiko velan'ny trano, io vadiko ray faharoa. De taty afara moa izy lasa zay. Aloha tantaraiko zany Ny raha ohatra ka voloko tianareo ihany. jerena. Fa ny volombavako voloko Io, koa. Misy ihany le izy a. Fa Misy. za moa zany karazana ohatr'izany hatrizay niainako tsy ary nanala volokelika. Nefany dia tsy mitombo le izy. Ny Fa misy, sasany fa hetezany kelikely. amin'ny hety fotsiny le izy. Hetezana ianao. Hetezany amin'ny hety Ah. ohatr'izao fotsiny. Hetezana. Ah, Tsy mbola zany hoe nanala zany hoe mihitsy. ah, za zany a tsy vondraka volokelika. Mety hoe tsy dia voloina koa angamba Ny any Raboto, an-kafa dia izay maniry tsy- betsaka ihany a. Tsy dia voloina, misy karazan'olona tsy voloina Zany nefa. efa somary voloina ihany. Ohatra an-dRaboto izao Jerena zao, lany volotongotra. ohatra an-dRaboto mangataka izao zao, porofo raha eto mijanona tsy nareo, ah. mihareza io tarehiny io, tsy mihareza izy a, tsy ho lava volombava ohatran'ny Ludger rahoviana na oviana mihitsy izy fa misy fetrany io hatreo ananany eo ihany ny Misy fa fetrany misy izy. fa Tsy ho malotoloto lava kely. tanteraka mihitsy. Ny Fa ahy misy zany raha fetrany. manalava ty dia 74 ty efa nisaiko mihitsy a. Dia hitanao amin'izany zany. Ny ato a. Ny anay tena feno ty vao tsy Ny mirazy. 86. Ny anay nefa tony tsy tambo isaina. Eh, Ireny volo, anisy ianao. ny volo amin'ny tarehin'ny lehilahy Mahatonga zao a. an'izy ohatra maloto rehefa mitombo. Dia mametra-panontaniana amin'Andriamanitra hoe inona no ilana ny volo amin'ny tarehin'ny lehilahy? Mba hi-filtrer ny loto miditra amin'ny vavanao sy ny oronao izy io. Ary tsika sao dia mieritreritra hoe lavitra be ny volom-baoka. Ny atao hoe volom-baoka dia ity volo ambanin'ny saoka ity. Volom-baoka ny filazana iny. Ka rehefa misy ity volo ity dia natao hanivana, hi-filtrer ny vovoka izay hiditra ao anaty vavanao ho an'ny resaka fahasalamana izany. Ary amin'ny ankapobeny ny olona mahavatra manadio ny volombavany dia olona tsy mikohaka, olona salama tratra. Satria ny loto rehetra rehetra dia tazomin'io. Isika sao dia mieritreritra hoe lavitra be ny vava rangahy io fa tsy misy dikany satria ny vovoka mandeha ho entin'ny rivotra dia voatazotazona ao anatin'io daholo. Ary izay no anisan'ny mahatsara tratra ny tenako satria be volon'orona aho. Volon'orona no fiteny fa tsy volon-korona tompoko. Be volon'orona aho dia tsaratsara kokoa ny tratrako miohatra amin'ny olona manodidina ahy sy ny fianakaviako sy ny izay olona tsy bebe volon'orona Izay no mahatsara hevitra. Ohatran'izay koa no mahatonga ny vehivavy izay mikiky volomaso mikirokiroka ohatran'izao izy rehefa satria io volomaso io na dia lavitra ny maso aza manampy amin'ny fahitana satria manala ny hazavana be loatra miditra ao anaty maso. Izany zavatra rehetra rehetra izany noho ny fahaizan'Andriamanitra. Za tsy miteny amin'ilay fitenin'ny kristiana hoe ny fahendren'Andriamanitra fa ny fahaizan'Andriamanitra no nanaovany an'io. Fa ny fanontaniana anankiray hoe inona no ilana ny nono amin'ny lehilahy? Ataon'ny lehilahy inona ny nono? Nono afa-tsy ny tratra. Ny ilaivan'ny Misy lehilahy nono mihitsy io. amin'ny fiainana zany. Misy lehilahy tena Eh, be nono Raha aloha. ohatra manko hoe ho an'ny vehivavy ilay izy dia natao ho Ho an'ny tsongoina rehefa lehilahy. maneriky. Fa ny ny vehivavy a natao hampinonoany ny zanany satria rehefa miteraka izy. Mba haingony kosa angambany izy. Ie, Mety hoe hampinonoantsika io vehivavy zany koa zany tsy ty raha hitako mihitsy Francis. ze namaliny manontany scientifique manontany tsabo a. Misy atao ka Hoe atao inona nonon-dehilahy? Atao inona ny nonon-dehilahy? Hampinonoana vehivavy. Ny koa foatra mantsy a. Ah, zany hoe rehefa Ny foatra mantsy a dia fantatra fa nisy an'ilay fipetahan'ilay tadipoatra nankany amin'ny reninao tamin'ny ianao mbola tao an-kibo. Dia misy ilana azy io tany an-kibo fa rehefa velona olombelona ianao tsisy ilana an'io foatra io intsony. Tsisy ilana an'io mihitsy mandritra ny fotoana Tamin'Andriamanitra iasananao. namolavola ny Ary Adama izy io tsy dia miaina. ohatry nisy ambiny kely ilay fotaka dia aleo ty Ah, fa zany hoe raha apetaka eto dia. raha hazavaina amin'ny fomba Ary izy io tsy zavatra iainana io. Ganagana faran'izay tsotra anie dia izao hoe nisy izy zany tany mpitorontoronana dia rehefa nanomboka nivadika vavy nalaza zany le izy a dia tsy afaka hoe esorina le izy. Zay mantsy no teniko hoe standardiser-n'Andriamanitra zany izy io. Misy an'ilay zavatra kely manaitaitra be ny tovovavy ery aorianariana ny vehivavy any ambany any. Dia ny lehilahy indray misy an'ilay mivaingambaingana iny izy hitahita tsara iny izy. Ery a. Mitovy izy ireny a amin'ny voalohany. Za koa mankamo ty. Nanao casse-bouche Anareo izay vetivety teo mijery mihitsy a. ianao fa tena Filoha gaga. Ramisamanana ty aloha. Fa izy io raha Francis rehefa maloto misy olona miteny aza sikirina fa tsy mety. Nino zany? Ny foatra. Ny foatra tsy tokony Sasany de sikirina loatra loatra satria Misy namanay zay a mandidy mifandray foatra amin'ny izy dia raha kibonao voataona anie dia mifandray maratra amin'ny be. tsinay anie io zavatra io. Izy miteny ka misy kitsokoko izy ka ahoana no tsy hosikiriko izy fa Mifandray amin'ny mijanona tsinay ilay izy. mantsy ao. Mora izy satria misy loto mihitsy anie. Misy Misy loto loto ilay izy dia tsy maintsy sikirina Ary ny izy. foatra raha mbola kelikely ianao a Misiko-poatra. dia mivoaka izy io. Mivoaka hita ety ivelany ety fa rehefa miha-lehibe ianao indrindra fa miha-misy kibo a dia miha-milentika ao anatiny ao ilay izy. Mampalahelo fa misy ohatran'ny atody mihitsy mivoaka aty a. Ny Ralix ity a, Ralix zanak'Day Avaradrova. Ah, be dia be Misy ny ohatran'ny atody mivoaka aty. Ah, ka be dia be ny olona. Za tena na indray teneniko hoe hitako mihitsy nefa tsy izay no tiako tenenina fa hoe misy mihitsy ny karazan'olona ohatr'izay. Misy ohatran'ny atsasaka atody zay izy Tsy mivoaka aty aloha. fahaiza-manapaky ny sage-femme teo aloha no anisan'ny Ah, antony mahatonga an'io. Anisany hoa a. Sady raha vao mitomany Ralix dia mitombo ilay izy. Ary sur plat io androany Sur plat. Ah, be dia be ny ankizy, indrindra fa ny ankizy taloha mivoaka ny foatra. Ny foatra moa dia atao hoe kobo amin'ny fiteniny ao atsimo ao. Kobo. Fa rehefa miteny Antanosy izy, hafa ny kobo dia hafa ny akobo. Mbola tsy Tenena kobon'ny kobo. lahy zany le. Eh, mbola tsy kobonao ireny fa hafa indray le mivarotra kobon'ny ravina any Talata Volonondry ireny. Fa rehefa mipoitra io kobo io, zany hoe hitanao le izy zany rehefa mipoitra avy any, dia midika zany fa tsy nahay loatra na tsy nitandro fahadiovana loatra ny sage-femme na ny dokotera na ny reniny teo am-pikarakarana an'io foatra io tamin'izy mbola kely. Dia zay mahatonga azy mipoitra avy any io. Ary izy io tsy mahasalama, tsy mahasalama io raha ohatra ka io no misy olana mbola kely ohatran'izay. Dia ny fanontaniako izay napetrako zany, averiko indray mandeha aloha zany, ho an'ny, indrindra indrindra ho an'ny dokotera, ho an'ny olona izay mahay ny vatatenan'olombelona, inona no ilana ny nono amin'ny lehilahy? Izay tsy hitako mihitsy aloha fa dia hoe mitovy ny vatatenan'olombelona, ny lahy sy ny vavy, fa any amin'ny fitaovam-pananahana izy no samy hafa, fa ny nono nefany tafiditra, azo lazaina fa ao anatin'ny fitaovam-pananahana ihany, tsy misy ilan'ny lehilahy an'io mihitsy. Za aloha Ny dia tsoriko loha a, tsoriko Zesta aloha a. fotsiny. Ny Fa rehefa ravin-tsofina misy hitako midika. vehivavy a, tsoriko a, ilalaovy ny lohanonoko a, milay. Atao haingon-tsehatra Zay. zany. Lasa Ah, sérieux zany e? exister zany goty e. Ah, Ah? Ah, Mampa-exister Hay anao zany ilay izy. mampi-exister. Ka le izy tsy io reraka e mampa-exister. Ah, eny e. Fa misy le izy daholo hoany anie. e, eo izy io e. Hoe mipetraka tany amin'ny cité taloha. Amin'ny signal Vatonona aloha mbola adolescent. Any. Ah, fa le izy kosa aloha e. Za zao rehefa tsisy atao zany dia lalaoviko le lohanono a. Milay. Velomana e. Milalao Velomana e nono dikan'ny fotsiny lalao nono amin'ny teny Eny e, kômôriana. hafa le izy. Lalao nono. Zany tany amin'ny conception. Veloma dikan'izany amin'ny teny kômôriana. Ah, mba aoka ry nareo kômôriana mihaino an'ity. Ia, misy kômôriana mihaino ity fandaharana ity tompoko isan'andro. Salam alaikum. Ah, ry zalahy tena miara miteny gasy tsara Ay, sy miteny mahatsara mihitsy gasy. ry leroa ka miteny gasy izy fa mihaino fandaharana izy mba teneno aminay ry kômôriana. Ino moa dikan'ny veloma amin'ny teny kômôriana sa teny maoré izy iny? Ohatran'ny hoe lalao nono zay le izy. e. Lalao nono. Lalao nono. Tena zay no teneniko amin'ny faran'ny fandaharana. Milalao nono daholo nareo e. Milalao nono lesy Ramika. Mahafinaritra anareo angaha ty la ty rehefa me. Na foana izy ohatr'izay. Fa ato raha vao izy mandefa misy mandefa MP ary izay ratsy tarehy zany hozy izy magnino zay nataon'Andriamanitra ratsy tarehy sa nataony vakiraoka fotsiny ve zany? Ny ratsy tarehy a Diso dia ny rehetra ianao ratsy no miteny hoe tarehy. ratsy tarehy. Ianao no mahita an'izy hoe Satria ratsy. tsy misy ny atao hoe tsara, tsy misy ny atao hoe ratsy fa tsy zavatra Za zao absolu talohan'ny io. 14 ans ko tsara. Azonareo? Zavatra Après relatif. 15 ans a, eo eo ihany. Za koa zao gogosy be taloha fa Verina nisy tsara indray. namosavy dia lasa Tsy hoe andefa Fifanaraham-piarahamonina io. Tsara indray. Ka ianao rehefa mahita ny tenanao hoe ratsy a, dia ratsy ianao zany. Satria. Amin'ny ankapobeny, apetraky ny haino aman-jery sy indrindra indrindra ireo matanjaka amin'ny resaka serasera ny atao hoe tsara. Ka ireo hitanao amin'ny télé, ireo milalao film, dia za zany nieritreritra tamin'ny voalohany, mbola tsy tamin'izao andafy izao an, hoe ohatrohatran'io hitako amin'ny télé io aby ny vazaha dia tsara anie izao vazaha izao, dia tsara anie na ny lahy na ny vavy. Oay, io milalao film io dia ohatran'io aby anie ny vazaha. Fa rehefa tonga any andafy an, Tena misy farany ze ratsy ary ny vazaha rehefa ho ratsy zay ary ratsy noho ny gasy. Ny gasy tena amin'ny ankapobeny tsy de misy ratsy de manao akory a. Fa ny vazaha rehefa ratsy zany aiaiaiaiai. Tena ohatran'ny hoe le film horreur reny angamba mitovy aminy satria ny olombelona no mametraka hoe itony no atao hoe tsara itony no atao hoe ratsy ary efa be dia be ny mimenomenona hoe ny dokambarotra maninona ny dokambarotra na zavatra anankiray no atao vehivavy daholo no manindrahindra azy fa tsy mba misy lehilahy loatra. Tany amin'ny taona 70 no nandeha izay resaka izay. Taty aoriana moa ohatran'ny somary niova ihany ary nivadika zavatra hafa ilay izy satria ny lehilahy indray no ahindrahindra ao anatin'ilay izy ary ny lehilahy manambady lehilahy nefa ireny lehilahy ireny fa tsy ilay lehilahy ilay tena hoe lehilahy tena hoe lehilahy ohatran'ny lehilahy izao. Viril. Ahin. Ka izay zavatra izay apetraky ny fiarahamonina ilay izy, any ka misy manana eritreritra hoe za ratsy tarehy. Ny olona izay manana an'izay fomba fisainana izay no atao hoe olona complexé. Ary tena diso manarava vavan'olona loatra. Le izy aloha no manahirana Ary dia mieritreritra izy hoe ratsy ny voloko, olona aloha ratsy ny sofiko. Ny lojika fijerena zany an, zany hoe instinct, instinct satria na ny gorille ary, gorille moa iza misy gorille beau gosse zany, Ah, tagnam-bositra. dans la forêt. Fa le instinct zany ny ahitana hoe ao anatin'ny référence, za zao tamin'ny mbola kely dia mieritreritra hoe ny alika mitovy tarehy daholo. Rehefa taty aoriana zay vao tena hitako hoe tsy mitovy. Fa zao, le fahatairanao eo am-pijerena. Ohatra zao mijery an'i Bandekama sy mijery an'i Le Mec aho zao, any e, de Larissa no tiako. An, hitanareo? Ohatran'ny hoe zavatra an, instinctif zany na hoe ny amin'ny maha biby no mijery, de hoe ty kosa metimety. Eny, raha eo amin'ny nono aloha izy Manahirana anie voan'ny raha ohatra hoe Larissa kosa e. sipa anankiefatra miaraka eo e, de bandy 20 no essayer manao référendum e. Misy ratsy kosa. Ny ny Olga moa raha Fa rehefa rehefa saingy- mikipy moa izy dia mahita ny Didalos moa dia rehefa Ahoana? ny ny Olga moa le hoe rehefa mikipy izy dia mahita ny Didalos dia Rehefa mikipy izy- rehefa miratra moa izy dia mahita ny izy. Todalis. Todalis. Ah, fa le izy tsinona misy ny standard Nareo mahafantatra zany hoe ny Kodak standard List. io a dia miankina amin'ny fahatairana eo am-pijerena tsisy Zay ihany mahafantatra ny Kodak List. Ohatran'izany, ohatran'izany, ohatran'izany. Teneniko Ary rehefa misy avy ny eo. atao hoe charme, zany hoe rehefa jerena izy dia tsy tsara tarehy fa manaitra. Fa misy kosa aloha zany ohatra hoe tena rehefa jerena kosa aloha dia tsy proportionnel satria ohatran'ny hoe be vatakorona be an. Ka taty Ka io miankina amin'ny amin'ny ambony an, kely. Miankina amin'ny Ambony ma. fitaova mahataitra Dia anao any zao. vatatenanao any. Mahafatifaty le izy an, fa tsy tsara. Misy mantsy a, ohatran'ny misy vehivavy zao izy Ka tsy mahay mahandro sakafo hangedanona moa re ireny. zany. Sahy teny anarany aho Coupe ia. d'Afrique dia hoe anona fa- Hangedanonona zany ngeda zay. Onona io fa tsy honono. Ka hangedanonona zany dia angeda Mikael zany vehivavy. io. Sahy teneniko ny anarany hoy ia zany fa dia angeda dia angeda dia angeda. Dia ny olona rehetra zany mijery azy amin'ny maso somary mananihany kely ihany. Fantatry ny olona rehetra tamin'ny taona 80 90 teo zany. Patikeny amin'ny 67 zany ramatoa zany. Fa dia zay- fa io misy bandy akamanay reveko lesy ny sipa iny, tsy tena reveko lesy. Za zao Manja lesy ho anareo nada. mahafantatra Ary ho teneniko aminareo rehefa avy eo izy le olona. Za zao mahay olona ho an'izay mijery Mbola tsy cinéma nahita olona zany zao, ngeda noho izay aho hatramin'izay ka hatramin'izao. Ah, misy actrice zany zao atao hoe Emmanuel Devos, hein? Dia misy actrice atao hoe Juliette Lewis. Avy any Dia Mahanoro iny. misy hoe Jennifer Connelly. Ireo zany mahafinaritra anahy, fa rehefa hitanareo ny tarehin'i Emmanuel Devos, dia ohatran'ilay sprinter nidona ny tamboho ireny. Ohatra ohatran'ireny, ohatran'ny petakorona zay izy, dia ohatran'ny molony ohatran'ny manao inona koa ny rareko an'ity. Fa tiako. Ny Tena hoe tantine any indray mahafinaritra. mason'ny terrain sila hono Hafa tena raha hoe nababo Jennifer azy taloha. Lawrence a, satria Jennifer Lawrence raha misy bandy 100 kosa anontaniana angaha 80 miteny hoe milay a. Fa raha zay Emmanuel Devos zay na ireo bandy rehetra fotsiny ary ny anontaniana toa zay olo tiana itiavan'ny lany io. Charme. Eo manahirana anatin'ilay Ka resaka satria koa anie, lohan'olon-dehilahy. zao koa anie, raha nitovy koa ny olona tian'ny olona tsirairay avy io a, nisy rombo tsy nifankahitana teto, hoe le olona tiako ihany no tian'ny lahy, fa io a tokony samy hafa samy hafa. Any amin'ny Izay mariazy zao tiana no matetika dia mitombo tarehy. mifampivizy. Nahazo lery a. Nahazo amin'ny mimily adala. Fa mazàna Efa misy nahazo amin'ny friskety. Ka mazàna anefa ireny olona eritreretinao fa tsara ireny, eny amin'ny arabe izy tsara fa rehefa tsy eny amin'ny arabe izy ratsy. Tena Rehefa rehefa tsisy olona jerena miteny amin'izay izy, ay zavatra tena. Rehefa tsy manao make up izy toa ratsy be, rehefa manao make up toa lasa Michael manja Jackson be. ve? Dia misy ny fanontaniana anankiray Michael mifanohitra. Jackson. Misy ny Ah, fanontaniana rehefa- anankiray mifanohitra amin'izay hoe inona mba itiavan'le ry an'iny? Io ohatran'iny ve dia inona itiava- Alevo mitoetra ara ka, fa mitoetra, tsara ary tsara amin'ilay tsy mahay maka ry izy, oay ay ay ay, Jennifer zavatra Lopez zao tena- misy mikozy an'izany foana nefa za mahita hoe manja foana izy na manao make up na tsy Izy? manao. Jennifer Hitanao Lopez. izy? Ah Jennifer Lopez ka. Ka i Jennifer Lopez kosa anie teneniny lahy e. Jennifer Lopez Lahy ve? kosa anie. Fa ny zavatra tena azo lazaina aloha hahatonga antsika tokony hirehareha ohatra hoe gasy, io zao Larissa. Dia za zao mahafantatra vazaha tena namako mihitsy. Io vazaha io raha vao maraina avy ao am-pandriana mihitsy ny hitako. Tena tsy tena hoe ratsy fa iny izy no tena izy, raha ohatra ka tiana izy de amin'iny. Fa ny vazaha fotsy malanilany endrika, Ny ahy izy ao am-pandriana manao mihitsy ny maquillage tompoko. be foana izy a, ny hitanao isan'andro ary ela be izy manao maquillage. Fa ohatra hoe Larissa zao a, tena tsy manao maquillage Larissa a, ça va. Zay zany zavatra zany moa zany tafiditra ao anatin'ny Ary le izy moa zany mipetraka amin'le hoe manao standard maquillage ny vehivavy sy manao akanjo tsara, nefa de miteny le mpampianatra teny Ankatso iny hoe io Raha zavatra zao ataonareo tsy io nge Jennifer manala an'io nge mahamaika ny lehilahy. Eny anka tsy maninona ka. Samy manana ny tiany. Manala an'io akanjo tsara nareo nge mahamaika ny lehilahy. Exakopoulos ve tian-dra Jaosy? Exapolos? Grika zany. Ay, Grika. Misy tovovavy actrice atao hoe Exakopoulos. Zany zao ny actrice Anabaviny anisan'ny tiako amin'izao. Rastapopoulos iny. De niteraka izy. Zay lava De lasa orona somary be. Vavetiventy. De tsy de tiako. I Jennifer Ngeza ny Connelly zao polosiny. actrice tena tiako. Fa lasa mahia kely izy amin'izao ohatran'i Céline Dion. De efa resahako mihinana vary betsaka ao anareo. De tsy de tiako. Fa ho anareo vehivavy miahiahy a, de efa mba milaza aho zay hevitro ity, ny vehivavy botabota no tian'ny cowboy en général. Arakaraka ny cowboy io. Rasta, Fa raha misy- raha atao tena fa misy- référendum. Fa misy ny fa misy ny antsoina hoe Botabota sa misy ny ahoana? antsoina hoe Misy fausse tena maigre. mahia, misy Misy ny tena antsoina hoe tia tena fausse mahia. maigre. Fa jerenao fa kely izy fa kay mitondra courant be kay. Eh, tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, moto, scooter, taxi-B, camion et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 2300 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Programme intégré d'assainissement d'Antananarivo. Eh, te hiala amin'izao rano miakatra isaky ny havoana izao? Dia hoe tsy atao avy mihitsy ve izany ny orana? Tsy hitanao ve? Tsotra kely nefa vahaolantsika. Fako ariantsika ao anaty canal anie no tsy mampikoriana ny rano maloto e! Izany no mahatsetsina azy ohatry ny canal andrian-tany. Izany hoe raha any amin'ny toerana voatokana izany isika no manary fako, dia mivaha ho azy ny olana, miasa ny canal, veloma ary tondra-drano, dia madio ny tanàna. Tandremo a! Mahavoasasa ny fanariana fako ao anaty canal. Apprêtez-vous à vivre des émotions intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, Cartoon Network, beIN Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo, le bouquet magique jusqu'à 40 chaînes est à 30 000 ariary et le bouquet ultime est à seulement 50 000 ariary pour 70 chaînes. Blue Line TV, le rendez-vous de toutes les émotions. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Maro tomoka fa nampiasaiko fa France Call fo ilaiko. Io tsara e, io meva. Mora sady efficace, Monsieur Moustique tsy hita trace. Ka za miala am manitra e, tsy manepitro, mandiny jusqu'à maraindraigny. Yeah. Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro, akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy accent ry ianao fa tsy omby intsony ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salon ihany ho'a no tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legioma, na omby. Mety aminao tsara ireo nouille matsiro salon rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Tena misy! Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 3000 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Koba Fenosoa manolotra ora ho anao. Koba Fenosoa, ilay hery ilainao. Amin'ny 8 ora eto Madagasikara. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity talata ny 18 janoary 2022 ity. Eo amin'ny trangam-piarahamonina no anombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity taorian'ny famonoana tamin'ny feno habibiana an'ny zanaky an'ilay mpandraharaha izay zanak'i Mahajanga nataon'ilay teratany vahiny tetsy Ivandry ny harivan'ny alahady teo ka nitarika ny fahafatesana ho an'izany mpandraharaha tanora izany dia nitsangana ny zanaky ny Fijamami omaly ary miantso ny fanjakana malagasy tsy hilefitra manoloana an'ity raharaha ity ary mahatoky tanteraka ny fitsarana malagasy izy ireo amin'ny fitsarana ara-drariny an'ity teratany vahiny nahavita namono nahafaty an'ity mpandraharaha tanora malagasy izay ambara fa zanak'i Mahajanga ity. Omaly dia nisy ny valan-dresaka nataon'ny minisitry ny fitsarana mahakasika an'iny raharaha famonoana mpandraharaha malagasy iny. Famonoan'olona efa nomanina na assassinat no vesatra anenjehana ilay navanon-doza, hoy ny minisitry ny fitsarana. Efa eo am-pelatanan'ny mpitandro ny filaminana izy amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny fitaovam-piadiana izay nampiasainy nentiny nanatontosana izany famonoana izany. Hijanona eo amin'izay resaka fitsarana izay ihany tsika fa kosa manodidina an'ilay volamena 49 kilao sy ilay volamena 73 kilao izay naondrana antsokosoko ny tany ivelan'i Madagasikara avokoa dia nanambara ny minisitry ny fitsarana omaly fa ara-dalàna ny fampodiana ireo mirola voasaringotra sy voarohirohy tamin'ny fitondrana ity volamena antsokosoko tany Kômôro ity. Fa mahakasika izay indrindra dia nilaza ihany koa ny minisitry ny fitsarana fa efa fantatra ny atidoha niketrika ity fanondranana volamena miainga avy eto Madagasikara ity. Teratany malagasy sy teratany arabo izy ity, hoy hatrany ny minisitry ny fitsarana omaly. Eo amin'ny resaka sosialim-bahoaka mahakasika ny toetry ny andro kosa, oram-be nandritra ny alina tontolo no saika hita ho an'ny teto an-drenivohitra. Maro araka izany ireo faritra dibo-drano tanteraka teto amin'ny faritr' Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ka niteraka tebiteby sy ahiahy ho an'ireny olona mipetraka indrindra eny amin'iny faritra iva iny. Saika nahitana ny fidiran'ny rano avokoa tany an-tokantranon'ny rehetra tany fa teo ihany koa ireo fihotsanan'ny tany. Araka ny fampitam-baovao vao maraina azonay dia misy ny tany mihotsaka ery amin'ny faritra ambony ery ka miteraka ny fahatapahan'ny lalana amin'iny faritry Ambonitsimbina iny amin'izao fotoana izao. Araka izany dia manao antso avo ireo mponina eny amin'ny faritra iva ny mba hijerevana ny vahaolana mahakasika azy ireo amin'izao rano be miakatra mameno ny tanàna izao. Eo amin'ny pejin'ny fahasalamana, nanambara ny minisitry ny fahasalamana omaly fa dia tratra aloha ny tanjona tamin'ny fanatontosana ny vaksiny ho an'iny taona 2021 iny satria dia saika nahatratra hatrany amin'ireo 1 tapitrisa ny Malagasy vita vaksiny tamin'ny faran'ny taona 2021 iny. Mbola entanina hatrany ny rehetra hanatontosa sy hanao an'izany vaksiny entina miady amin'ny Covid izany. Etsy ankilan'izay kosa dia efa manomboka mba ahitana fihenany ny isan'ireo marary tsaboina eny anivon'izany CTC izany izay mitondra an'ity valanaretina Covid 19 ity, araka ny nambaran'ny minisitry ny fahasalamana hatrany. Pejin'ny fampianarana, saika. Nilamina ny fiverenan'ny mpianatra an-tsekoly tamin'iny andron'ny omaly iny nefa kosa dia araka ny fanapahan-kevitra navoakan'ny minisitera dia tsy maintsy misy ny fandaminana arahana entina hitandrovana ny fepetra rehetra eny anivon'ireny sekoly ireny. Ny sekoly iray teny amin'iny faritr'i Talatamaty izay nanaovana ny fanadihadiana iny dia tsy maintsy nozaraina iroa ny mpianatra ka misy ireo mianatra maraina ary misy ireo mianatra hariva entina hanajana ny fepetra amin'izao ady atao amin'ny valanaretina Covid 19 izao. Tsy voatery hitovy avokoa anefa ny fepetra rehetra arahana isaky ny sekoly hoy hatrany ity talen-tsekoly ity fa samy manana ny fandaminana azy ny eny anivon'izany sekoly izany fa ho an'ny eny amin'izy ireo aloha dia izay no fepetra narahana entina hiady amin'izao fiparitahan'ny valanaretina Covid 19 izao. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena no amaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Ofisialy izany izao fa dia atleta malagasy roa no hiatrika ny lalao olimpikan'ny andro mangatsiaka izay ho tontosaina any Beijing manomboka ny 4 ka hatramin'ny 20 ny volana febroary izao. I Mathieu sy Mialy Tiana eo amin'ny taranja ski no hiatrika izany araka ny fanambarana izay nataon'ny filohan'ny komity olympika malagasy Siteny Andrianasoloniaiko. Efa any am-pelatanan'izy ireo ny fahazoan-dalana hiatrika an'izany lalao olympika amin'ny andro ririnina izany na ilay antsoina hoe accréditation. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Le mec Andrianina no tetsy amin'ny tantsoroka teknika, Bandekam Randrianabo kosa no nanolotra izany ho anareo. Manasa antsika rehetra hatrany hanjohy tsy tapaka ny fandaharana rivotra eto amin'ny RDJ 96.6 mandra-piresaka tompokolahy sy tompokovavy. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ah, mba atao atao mitsipotipototra fotsiny resaka moa aorianan'ny vaovao a. Fa Ny vaovao mbola ho hitarina rehefa avy eo a, dia ilay resaka nisy fifamonoana mampalahelo. Dia eo ihany koa ny halatra izay tratra sary dia efa betsaka no mijery azy tamin'ny alina fa rehefa tapaka ny jiro dia nijery an'iny aloha izany, izany hoe nisy bandy nangalatra moto dia tratran'ny caméra dia zarazarain'ny olona ao ilay izy adiny iray. Hoe reny, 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 Ela fa jereo be fa ilay izy, tokony mamerina. tokony sous-titré ilay izy. Mamerina ny arahaba antsika rehetra, miarahaba Godard, miarahaba Gauthier, miarahaba le mec. Isan'ny fanampim-baovao izay ho hitantsika amin'ity maraina ity dia Misaona indray ny namoy olo-manga ihany koa i Madagasikara satria dia nodimandry olomaly maraina ny Jeneraly Raveloarison Herilanto izay efa narary nandritra ny fotoana maromaro. Ny Jeneraly Raveloarison Herilanto moa dia fantatra tamin'ny fotoan'androny fa efa minisitra tao anatin'ny fitondrana tetezamita. Dia efa ihany koa izy minisitry ny toekarena nandritra ny fitondrana Rajaonarimampianina. Raha ny loharanom-baovao dia efa andro maromaro izy no tsy salama ary Covid ity nitarika fahafatesana ho an'ny Jeneraly Raveloarison Herilanto ity izay iray mirary fiononana feno an'ny fianakaviana hatrany moa isika eto anivon'ny RDJ sy ny sampana fampahalalam-baovao ohatra mahakasika izay resaka izay. Fa nanenina izy rehefa tena manao an'ilay casquette iny any amin'ny lanonana dia ataony hoe kapiteny Ado. Eno, izaho koa vao saika hiteny. Izany hoe ny vaovao mahazatra isan'andro moa resaka jiro, rano a. Ny teny aminay moa izany aloha araka ity tenenin'ny namana Doliky ity dia hoe nijery telestazy tamin'ny omaly aloha. Nijery telestazy fa ilay izy tsy maintsy vonoina ihany aloha satria tsisy stabilisateur. Faharoa manarak'izay, tapaka inefatra ny rano teny Talatamaty omaly. Izany hoe tsy tena mazava hoe inona no mahatonga ilay rano tapaka fa mifandray amin'ny jiro izy io indraindray. Dia tapaka ilay izy dia misalasala ny tena. Manangona Ohatran'ny dia avy eo ilay izy mandeha indray, dia tsy mandeha, dia dia izay. Tantaraina moa izay zavatra izay satria efa zavatra efa PPN andavanandro izany resaka rano Mankahery fisotro an'le izany. namantsika iray izay koa ra Goty satria nisy tsy fandriampahalemana nitranga tao amin-dry zareo tamin'ny alin'ny asabotsy teo hono, nifoha alahady teny Ambohimangakely Andranovao. Fa soa ihany zalahy fa tsisy naninona satria nitondra basy mihitsy ireo jiolahy, le mpanafika. Dia mbola eo am-panaovana ny enquête moa izany hatramin'izao ry zareo dia ho heno eo ihany izy nanao ahoana fa dia mankahery an'i Rania Rajaona. Mankasitraka antsika hono fa nampimehy an'ny vadiny marary hono. Ah, dia mirary fahasalamana ihany koa aloha ho an'ilay tsy salama amin'izao e. An? Maro be ihany ny ie, maro be ihany koa. Ie, dia mirary fahasalamana madama, mirary fahasalamana tsikitsiky dia efa isan'ny fimehezana dia ampio mihitsy ilay mampime En direct. Ampio mihitsy ilay ataovy en direct ilay mampime. En direct izy manao izany. Isan'ny zavatra nanaitra Isan'ny zavatra nanaitra anah, manao ahoana Eric? Isan'ny zavatra. Tsy maty fo aman'aina. Ny ahy aloha zany vetivety alohan'ny tenenanao mangataka amin'ny président, président ô aza téléphérique re ny atao fa lakana. Tena marina e. Lakana fa mba atao le mba mihajahaja ny fitenenako anazy de le de mba le hoe zany hoe hydroglisseur re atao, hydroglisseur. Rehako ny fitarainana, rehako ny fitarainanareo, rehako ny fitarainanareo. Batso, batso an. Rehako ny fitarainanareo. Ah, hydroglisseur. Ah, ka zay no nanombohako le anarany e. Tsy atao lakana fa atao hydroglisseur. Izany hoe ny zavatra tsapa aloha omaly na hatramin'ny parking ato ambany ato hatramin'ny fako eo amin'ny fefin'ny ampitan'ny pochard amin'iny gara rehetra iny a, dia gaga be ako nijery fa heveriko fa haingon'ilay fefy ilay izy, hay ilay haavon'ilay rano izany mitondra fako a, dia mitazona amin'iny fefin'ny PK zéro iny ny fako. Izany hoe tena ho atrehina sy ho resahana ve sa manao ahoana sa tamin'ny maraina teo mandalo iny dia eo amin'ny Tsisy rano intsony fa le fako zany no refin'ilay eo amin'ny fefy eo hatreo zany ny rano. Zany hoe ny toerana nahitana sary sy ny nahitana maraina teo zany aloha nenay manomboka any amin'ny fiampitana lakana avy eny Talatamaty Ambohitrimanjaka zany zao de efa lasa ho 500 metatra le fiampitana aloha zao. Asa na mitombo na tsy mitombo aloha zany ny vidin'ny voanjo a! Fa de milahatra ohatran'ny milahatra bus le izy de eo le lakana, mila mitandrina tsara ihany nareo satria de misy lavaka biriky koa amin'iny. De rehefa mandeha mandroso mankaty alohaloha de mandeha amin'ny rocade manomboka eo amin'ny Maki mandrapatonga aty Ankazomanga, tondraka ny rano. De rehefa tonga aty amin'ny Pochard amin'izay de mahita an'iny le fe le teo iny. Tonga taty Analakely amin'izay, tondraka be ao ambany ao! Mbola vao ery amin'ny arcade aho de efa maheno. Tondraka be ao ambany ao, ao ambany ato zany amin'ny parking an'ity immeuble misy antsika ity. Nasehon'i Anna teo le izy a, fa tena grave kaiky. Zany hoe ny- Ay, ao ambany ao. Rano be. Fa nga sandalo tao fa tamin'ny Niakatra avy aty- niakatra avy aty ambony iny, dia niakatra Tena mampatsiaro an'ilay hoe lohako sisa mipoitra. Nanomboka manomboka eo Fa mila fanazavana avy any amin'ny Kanjamamasina eo ambany eo. Eo amin'ny aro Ampefiloha mara-pahatonga ny 67 satria le rano nandriantany sy le rano iny a mi-déborde daholo a dia hatramin'izao a mbola rano be eo eo amin'ny lalam-by eo Ampefiloha eo a dia tena rano be satria le rano atosika le avy any Anosy sy ohatr'izany iny dia mandalo iny dia mandeha amin'ny arabe iny dia lasa any amin'ny andriantany tsisy andehanany intsony dia ny dalle rehetra rehetra izay eo amorony eo zany sy aniny eo a miakatra be. Omaly alina ny no avy nanao tournage za dia aterina dia nanatitra olona aloha nankany Anosy be dia niodina avy any 60 zava-doza. Rano daholo. Tena zava-doza ary dia niresaka tamin'ilay bandy namana anankiray tamin'ny météo dia hoy izy hoe précipitation hozy izy a 16 moa zany 16 millimètres isaky ny tsy haiko ny fomba fikajy an'ilay izy tamin'iny iny fa iny hozy izy niampy kely teo amin'ny 18 na 20 dia grave dia tondraka daholo ny rano. Zay zany Zany hoe le ny- izy. zany hoe ny- Zany hoe amin'ny ankapobeny zany efa miakatra aloha ny rano. Efa Miakatra be manomboka, ka! Oy! Andriantany aloha efa Miakatra hitako hoe efa miakatra be. Efa mi-déborde ao Andriantany. Ny ahy zany ny zavatra Ny- tiako hatrehin'ny tompon'andraikitra hiakarana télé 24 ora, 24 ora tsy ankiato indray aloha ara-panazavana sy ny zavatra tokony atao amin'ny BNGRC sy ry Bevolombava zany. Efa ampoizina foana zany io zavatra mitranga io a! Ary rehefa tena dinihana amin'ny fotoanan'ny maina dia miresaka tsika ka miresaka, jery ifotony aho mijery ifotony, ajanona daholo ny fanotorana sy ny sisa, atsipy any amin'ny voajamalan'ny 60 taona indray ny resaka rehetra aloha rehefa miresaka andraikitra aloha, fa efa fantatra fa raha misy orana maharitra eto dia miverina miatsinanana ny rano e. Zay zany aloha ny tenin'olona anankiray izay ataoko somary sarcasme ilay izy satria raha ny rano sy ny tokony ho alehany eto amin'ny lemaka Antananarivo manomboka avy any atsinanana mandeha miankandrefana tonga hatrany Farantsana sy ny sisa, iny canal Andriantany, Ikopa sy ny Betsimitatatra sy ny Laniera rehetra rehetra dia tena mihozongozon-doha ny rano. Ho aiza tsika le retsy a! Ho aiza tsika ty e! Ho aiza? De lasa fosiko laka-popotolofototofo le izy. Misy fa tena misy rano raha mitazana an'Ambohitrimanjaka tena teneniko anareo, misy rano ohatran'ny miankandrefana dia misy rano ohatran'ny miatsinanana. Ohatrany hoa. Lasa de ny maraina teo nahavariana, feno tsikafona amin'izay manomboka aty amin'ny digin'ny Ara-malagasy mandra-pahatonga any Ambohitrimanjaka. Dia zao, Tsikafona avy aiza moa zany? eo amin'le tetezana eo Andra- eo Ambodimita, misy rano hitandra- hitan- hitantsika mihitsy hoe tamy avy any ny sasany araka le tenin'i Gauthier, oay isika le retsy dotsy bleu dodo, misy Dia misy misy avy andeha eny le rano miverina avy any, vaovao. dia Oh, tonga ohatran'ny namana vao mifanena, mafimafy. mifanena dia ohatran'ny mifanontany, ande- zay efa avy any nakaty e! Dia miara-miverina dia miara-makary dia miakary, fa anohizako an'izay, ny nahagaga anah dia zao, za zany mifona aloha anatin'ilay izy fa isan'ny tsy nanao fanadihadiana mahakasika an'iny tamin'ny fotoan'androny, nisy fanamboarana Dalle be teto Antananarivo, niezinezina mihitsy aho namakivaky an'iny petite vitesse aho, namakivaky an'iny anoloana ny Analakely iray manontolo iny tamin'izany fotoana izany. Moa ve tsy entina hiady amina rano be ohatran'izao no antony nanamboarana an'ireny dalle be tany ambany ireny, nanafantsona ireny tamin'izany fotoana izany? Ein, bizo be ireny. Ity zany fanampin'ilay fanazavana noteneniko teo aza, misaotra ny namana Jean Edouard Rakotonirina. Ka na izany a, maromaro ihany no namboarina tamin'ireny a. Raha iray milimetatra hono a ny orana a, dia dia ny mitovy amin'izay a, iray litatra isaky ny mètre carré. Dia ataovy izany ilay kajiny hoe 16 milimètre ilay izy. Dia orana nilatsaka omaly tokoa. Andriamanitra ô e! Andriamanitra ô, Andriamanitra ô. Andriamanitra ô. Izao no tena nahavariana tamin'izy iny e! Miainga ao an-trano za amin'ny 7 a! Mbola misy manga ny lanitra, misy manga amin'ny 7 latsaka teo. Mbola misy manga le rahona ohatran'ny etsy sy ery le rahona ohatran'ny mbola hoe aa rehefa avy eo mihaona e! Mbola hoe vao ohatran'ny any amin'ny 10 any zareo vao hihaona. Tapaka teo! Mariarivo io? Ah, za zany mandeha ny an-dalana dia efa mahita hoe tena ohatran'ny hanao Ilay izy ratsy ity ny orana tany korana ity. e. Ny tany korana fa hitanao zany ianao rehefa manao kajikajin'olombelona mijery, toy izy ianao hoe rehefa kelikely io io fa tsy rehefa tsy le zao. Dia ohatran'ny tonga ka dia naheno ohatran'ny orana amin'ny baffle zany avy any ananonanona avy any hoe ho any Antananarivo sy ny manodidina dia hoe ho avy izay. Alika le ohatran'ny hoe Raha ianao le mihaino tsara le dia ohatran'ny hoe misy tomobile le mitarika zavatra eo. Ohatra manao an'izany. Izay mianaka nody omaly hariva amin'ny 7 hariva midina an'iny lalana pavé an'Amboniambony efa mandeha mafy be satria efa zany antenin'i Larissa zany efa miala any le angorodao be Antananarivo sy ny manodidina anareo. Nena aloha resaka le hoe fahatapahana iainana moa izy izao zany dia efa lasa ohatran'ny toy ny PPN mahazatra ihany koa le izy fa za rangaha ao anatin'ny fahatapahan'ny jiro sy fahatapahana rano tsy manao kosa intsony a. Fa izay tapaka eo io na delestazy io na kotrika io na varatra io na tondra-drano io. Manomboka mikihy foana ny zavatra teneniko isaky ny tapaka ilay izy. Ka, ka tsisy hevitra ilay izy, inona ny iainana an'izany? Nga miteny hoe kopy ahy e, tsy maninona ô! Nga misy manao an'izany? Eny, eny ary tompoko, enim-bolana tsika eto a! Fa mahakamo foana ilay izy aloha. Fa dia hoe iainana ilay izy aloha izany satria efa nazavaina. Za miteny foana, fialana tsiny tsy mahafaka ny maharary. Ny fialana tsiny tsy mahafaka ny maharary. Satria fantatra ihany fa ny tokony natao afakomaly dia eo atao rahampitso. Ay, koa e. Ay, azafady. Tokony natao afakomaly zany ho atao rahampitso e. Nino zany? Le rano mandeha mesina. Ay ve le rano mandeha mesina? Oh, fa... Ny zavatra sarotra dia tsy afaka atao ny mandefa camion be dia be dia manala indray ny tany natototra ho an'izay fitondrana mifampitory eo ka samy tsapany rehetra ireo ity tsy rariny ity diso ity tsolotra ity zao asory ara le tany dia aleo le ranon'Antananarivo sy ny lemak'Antananarivo andeha amin'ny ara-boajanahariny taloha. Efa fantatra ihany aloha ara-statistika fa tsy tokony ho ipetrahana tahaka an'izao ny lemaka Antananarivo sy ny manodidina e. Efa voaresaka foana moa izany resaka izany. Fa eo am-piatrehana amin'izay izao tsika izao ato amin'ny premier étage-n'ity immeuble be ity. Ao amin'ny sous-sol izao tondraka ny rano. Inona moa tsy hitantarana an'izany moa fa tôbily lemaka eny nge ny ao e. An? Tena tena nitsangam-bolo be lemaka iny, nanahoana tonga hatraiza ilay rano eto amin'ny pneu. Dia rehefa dinihana ny olona ohatra izao ny anah avy eny amin'ny Maki mandalo Anankasina, mandalo Ankazomanga, dia mandalo aty amin'ny Antanimena aty, mijery an'ilay avy eo Ankasina mankeo Ankazomanga amin'ilay ankavanana sy ankavia, misy mpianatra mandeha miditra, dia avy eo misy mandeha lakana, dia misy babena, dia misy milanja bisikileta. Dia ny zavatra tena mpitranga amin'ny hitanareo lalana avy any amin'ny kianjan'ny Maki mandeha mankaty Ankazomanga iny, amin'ny ilany ankavanana misy fiangonana dia misy trano dia misy garazy. Garazy misy tokotany izany dia misy fiara ao, misy fiara maro ao. Fa mivadika hydrogly alcoolique koa ity le fiara rehetra rehetra. Zay hoe tena tena dia hoe miainga avy any izao le tompon'le tomobile, tena le golf type 7 ireny. Mandra-pahatonga eo, nanahoana re izay dobo e! Ka ino atao? Bodo e! Ino atao? Le ny ny tôbila essence tena nijaly be mihitsy ny tamin'ny alina sy androany maraina. Zay tena nijaly tena nijaly. Ny olana ao anatin'ilay izy dia Vandravandra ny ity. mpanjaka. Ohatra hoe miala, Nijaly be. miala zao le olona ohatra hoe miala avy eny Antanjomanga. Tanjombato na hoe miala avy eo Ankadimbahoaka, miasa ao izy dia mandeha fiara izy na miasa ao izy dia mandeha taxi be, fe izy mbola andeha hody aty Alarobia, mbola andeha hody any Ambohimanarina izy. Nandeha taxi be izy eo, nandeha tongotra izy, nandeha moto taxi izy, nandeha pirate izy, nandeha tômôbila anazy. Mandinika amin'izay ao anatin'ilay orana efa milatsaka iny, aiza no lalako? Mitily aloha dia mahita hoe, oa embouteillage be ity. Mahatonga ny embouteillage be ity oa. Tsy fantatrao mihitsy ny be ity bibop any aloha any hoe any amin'ny andrefana Ambohijanahary ve ilay tondraka sa any amin'ny Sena any. Eka andrefana ianao, fasan'ny karana. Ao Anosizato ao, embouteillage lahara-manjohy efatra. Amin'ny firy eo, amin'ny dimy sasany, amin'ny enina. Ny frais ana lakana koa eo Andravoahangy izany dia lasa 500. Aiza moa zany ny tainga-dakana zao mankaiza mankaiza? 200 zany ohatra. 200 raha andavanandro. Ny frais ana lakana. Efa voafehy ihany fiakaran'ny Ny sarety moa zany fa tsy lakana. Efa voafehy, efa voafehy. Ary izy arakaraka ny rano izy ry Lars. Raha miakatra be ny rano zay vao 500 fa raha kelikely hono le rano dia 200. Raha ny bozy mafehy an'io taranja io. Ny Eo Andravoahangy io a, eo Andravoahangy. Vao eo moa no nampatsiahy, nisy namana nampatsiahy teo i Prezida an, nampatsiahy teo fa ry cousin-nay koa tamin'ny fotoan'androny efa niteny an'izay zavatra izay an, ilay hoe tamin'ny taona 1959 tany i Eric efa tondraka tanteraka Antananarivo an. Ie, dia tamin'izany izany an, miakatra ny fianakaviana vehivavy, andao mba hijery ranon'Antananarivo tondraka e, dia eo Ambohibao, eo Ambohibao dia efa mahita an'iny Ka zao, ka zao aloha izany raha ohatra ka vakiana ny boky, ny boky tantara sy ny antony nahatonga ny inondation 59 ilay izy an, be loatra mihoatra amin'ny andavanandro isan'andro isan'andro any anatina cycle anankiray no nahatonga an'io orana io tamin'izay nahatonga ilay izy tondraka. Tamin'izany fotoana izany aho mbola mandeha amin'ny lalan-kizorany andavanandro ny rano fa saingy efa mihoatra loatra izy dia tsy aiza atao. Fa ny ankehitriny anie ilay zavatra natao rehetra rehetra sy ny zava-nitranga rehetra tao anatin'ilay atao hoe laxisme. Ny ataoko hoe laxisme eto izany izao dia ilay io hoe ny lalana tokony alehan'ny rano lasa tsentsin-javatra io e. Na io tany natototra io a, Ary na io io a, canal tsy ary lavorary io io a, a. tsika ihany no tompon'antoka amin'io, maty vomangana sy ahoana moa? Maty Kenda vomangana sesiky ny nenjeran'ny latsa-varatra ambody sakay. Maty Zay. vomangana nasesiky ny avelo. Kenda vomangana sesiky ny vavany. Ka le raha fotsiny nanontaniana hoe kenda vomangana sesiky ny Fa tsy maty tanana vomangana angaha? sesiky ny vavany. Eh, ka tany am-bava le izy no natao fa tsy amin'ny Miampy mahazatra. ny miampy ny lalana ratsy a, mampitaraina olona tokoa ny hoe hisotro vasakôsy iny dia asa fotsiny Ka satria iny le tondraka tsy iny avy rano ny orana, attention lavaka a! be. Ka avy ny orana ka mitsofoka ry amin'ny Seimady mbola andeha haka aty amin'ny 67 atsimo, dobodogo lagroborobo, sabobo! Zavatra nametrahako fanontaniana, za moa nanatitra an'le zanako tary amin'ny fianarany tary, Ambatoroka tary, fa mitohana be le izy, fa jerenao rehefa avy eo a, le mampitohana tsy resaka hoe mitohana le normal Rano. tsara baolina, Mila laxatif le lavaka daholo ny lalana. Zay. Tena lavaka be. I- i- Misy rano mivoaka avy any anaty tany zay zao eo akaikin'le banky ery amin'ny Ambanidia de tsy maintsy mijanona zany le anankiray ry satria eo aminazy le lavaka be. Le fil ray miakatra mankaty Anjohy mijanona fa le ray aloha mandeha de lasa embouteillage be eo. De le izy indray nahita an'le anona na- nametra-panontaniana lasa averina am'le téléphérique indray fa tsy te hiresaka nefa lasa mametra-panontaniana satria ny antony de izao a, rehefa midina aloha amin'ny eo any Anjohy sy ny etsetra etsetra iny a de hitanao misy vato be dia be Mandeha. Nay miraraka. Ho an'izay efa niakatra an'Anjohy ankazotokana Za vao- miakatra mankany Andohalo aloha amin'ny andro tena avy ny orana. Attention Misy- a. Zany vao tamin'ny maraina ka. Misy moellon Misy tamboho mihotsaka any ambony tsimbina any amin'izao a. Tamin'ny maraina le nandeha tamin'ny Lasa izy, zay no renirano iny nametraka. lalana manao zigzag na ambavahady mitafo. De izy zany efa nandalo teo zany le renirano raha le zay le tenenin'lah zay fa le vato napetrany be dia be aty Mahamasina Vato nasondrotra feno tany nefa ireny. aty Mahamasina feno vato be dia be a. Zakan'i Dia Rika avy any ambony any. Eo no nametrahako fanontaniana. Zakan'iza? Rika? Zakako, zakako avy any. Zakan'i Rika avy any. Nametrahako fanontaniana hametraka an'ilay andry lehibe. Dia raha ohatrohatran'io le orana rehefa kelikely eo. Tena mbola. Satria le zavatra tiako tenenina ao anatin'izao orana mbola iainantsika izao a, mbola misava izy io rehefa maraina. Avy izy io amin'ny hariva na amin'ny alina. Raha mitopy maso isika amin'ny rahona maizina dia rehefa avy any Soamahamanina any ho any izy no henjana izy izay. Fa rehefa somary avy ery atsinanana izy na tsy avaratra atsinanana, dia eo ihany izy izay fa any Ambohimanga amin'ny Menavaratra izy no tena avy. Raha toa amin'izay ary ohatran'ny taloha ka tonga ilay fito, izany hoe ilay fito andro mipetsapetsa sady Tena avy mbola orana ho foana pire iny. noho ny ilay fito e. Dia rehefa tonga ary izy fotoana koa ny cyclone. Ny rano izany, rano lojika an'Antananarivo dia avy any atsinanana miakandrefana izy dia lasa any. Any. Fa raha vao manao an'ilay hoe resaka amin'izay izy, ny resaka tsy haiko Dia fa hazavain'i Raimbozy dokam-barotra. amin'ny sabotsy, mandroso miverina mandroso. Saka indray zany resaka zany. Saka Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 3000 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy sy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina any amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Mbola lavitra izany lalako izany ary aleo aloha tohanana biscuit 4x4 avy hatrany. Ary tonga dia lasa izao na ankizy na olon-dehibe ny biscuit 4x4 dia manome hery sy toky ho anao entina hiatrika ny tontolo andro satria ao aminao ny tanjaky ny 4x4. Ankafizo ary ireo biscuit 4x4 isan-karazany, 4x4 happy, 4x4 jump, 4x4 turbo, 4x4 up, 4x4 be, 4x4 bokotra ary vaovao be ny 4x4 choco be, feno chocolat be sy ny 4x4 go ilay mampifaly ery. Mandehana lavitra kokoa am-pitokiana miaraka amin'ireo biscuit 4x4. Tairo ilay 4x4 ao anatinao. Apprêtez-vous à vivre des émotions intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, Cartoon Network, Bein Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo, le bouquet magique jusqu'à 40 chaînes est à 30 000 ariary et le bouquet ultime est à seulement 50 000 ariary pour 70 chaînes. Blue Line TV, le rendez-vous de toutes les émotions. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Maneho ny maha izy antsika, ny herim-pontsika sy ny finiavantsika handroso. Tsotra nefa tsara, miavaka amin'ny rehetra, mahatoky tena ary mahay mifandray. Mitsinjo ny ho avy ary manantena fa ho velona hatrany ny fitiavantsika ilay tany niaviana. Za Aigle d'Or, enao Aigle d'Or, isika Aigle d'Or. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Maman, j'ai faim. Tu veux de la mortadelle ou du jambon? Dans mon sandwich, du jambon. En plus, c'est du Chantecler. Oui, oui, oui. Les brochettes sont prêtes. Je peux avoir des ailes aussi? Merci. Hey, c'est Chantecler? Oui. Oui, Caridas, à moi les nuggets. Renard, c'est du Chantecler en plus. Les enfants, à table. Youpi, le poulet rôti de mamie. Le poulet rôti Chantecler de mamie. Chantecler, chaque morceau nous rassemble. Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 3000 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy sy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy tsara ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salon ihany ho'a no tena norme, na tsira akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salon rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be. Nouille matsiro. Efa misy. Mbola lavitra izany lalako izany ary aleo aloha tohanana biscuit 4x4 avy hatrany. Ary tonga dia lasa izao na ankizy na olon-dehibe ny biscuit 4x4 dia manome hery sy toky ho anao entina hiatrika ny tontolo andro satria ao aminao ny tanjaky ny 4x4. Ankafizo ary ireo biscuit 4x4 isan-karazany, 4x4 happy, 4x4 jump, 4x4 turbo, 4x4 up, 4x4 be, 4x4 bokotra ary vaovao be ny 4x4 choco be, feno chocolat be sy ny 4x4 go ilay mampifaly ery. Mandehana lavitra kokoa am-pitokiana miaraka amin'ireo biscuit 4x4. Tairo ilay 4x4 ao anatinao. Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 3200 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore? Toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition. Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Manolotra. Mila lakana ho any any Ampefiloha. Toy ny mahazatra ny manolotra ny Ay, vokatra. vokatra. Mahafinaritra fotsiny mitondra an'ilay izy a. Ohatran'izao ny mbola tsy hisy sary dia tsy avoaka aloha. Ah, le vanille rehefa hotazana moa zany nanontany an'ilay ramatoa namana aho a, dia tsongoy fotsiny hozy izy tsy mampaninona. Dia efa natorony ny fomba anankiroa ity vanille maniry le ao an-tokotany any. Fotony iray dia mandady izy amin'ny ohatran'ny kalesy izay. Eny tompoko. Fahitako azy aloha tsara ihany. Ah, miarahaba ny rivotra sy ny tetika. Dia miarahaba amin'ny mpanao tetikasa teleferika koa. Ohatran'ny mety ilay izy raha amin'izao havorana izao raha ny isaky ny tokantrano. Tena sosialy tao. Isaky ny tokantrano? Isaky ny tokantrano dia tena mamonjy satria tena un te tena raha hoe eny Anônoraro dia mety tsara milatsaka avy eny Faravohitra ao Anônoraro. Hamangy Anônorano na tena handoa 4000 e. Tsy vahaolana le izy. Izany hoe le le mpanao anazy moa misisika foana nandeha tamin'ny fahitalavitra anankiray ezahana hazavaina ny sain'ny olona hoe mety io tsy fandrosoana ny mpanohatra an'io, lazaina fa mpanohatra daholo izay miteny hoe tsy laharam-pahamehana ho an'ny gasy io. Nandeha koa tamin'ny maro mba mena amin'ilay fandaharana amin'ny radio rahavavy anankiray dia nisy tale anankiray momba ny fitarainana directeur-na doléance izay. Tena Inona hoy natao ho an'ny sahirana fa natao ho an'ny olona tonony dia natao hitsangatsanganana io fa tsy natao hamahana ny embouteillage. Nefa ny ary amin'ny fitondram-panjakana indray milaza fa io ny hamahana ny embouteillage izy ary miteny fa hoe raha misy olona avy any lavitra ka mba te hijery any Antananarivo dia mandeha téléphérique. Izany hoe mifanohitra, io izany miverina amin'ilay resaka indray mandeha hoe ny fitondram-panjakana samy manana ny fanambarany. Ka miteniteny foana le rangahy sady manaiva olona. Mba tiako ary ataony goty imitation kely iny rangahy iny. Le izy amin'ireny? Isaky ny alatsinainy izy ao. Izy miteny foana hoe tsy mitovy ny isika ny fahendrena. Foana fomba fiteny. Aza avela ny andro mandadilady. Aa fa tsy mahavaha olana le périphérique e. Ao aloha le rano be an'Antananarivo ity. Misy antso vetivety ataoko, rankizy a, rankizy a. Aza faly be nareo milalao an'le rano mandeha mianatra ho any amin'iny sujet Ampefiloha iny amin'izao fotoana izao a. Sujet Ampefiloha dia Mahamasina. Eeh, makarary io. Tena tsy fantatrareo intsony. Eh, eny tompoko. Miarahaba tompoko. Aina aloha tratry ny rano a, nitady tongotra ka sendra vato. Aty amin'ny MM ity zao tena hoe tena hoe taxi mivezivezy fa tena tondraka tafiditra ny MM. Aiza io? Ny MM. Sady le rano amin'io somary ohatran'ny milokolokona vy persil. Ohatran'ny eny amin'ny Water Front zany. Lokona persil? Ny any amin'ny lokona any Ambatondrazaka mainty. Za zany te hiresaka hoe vahaolana sa tsy vahaolana le téléphérique fa tokony handroso vahaolana koa nefa isika. Dia tiako tenenina zany an, Io nge raha tsy ho atao ny téléphérique tsy hoe omen'le olona ho an'ny sosialim-bahoaka le vola e, za sûr an'izay aloha. Ka diso izany zavatra lazainao izany. Isika no mindram-bola hanaovana an'ilay projet. Ah, eny e, aleo aho fa ny vahaolana ho an'ahy zany an. Ataovy rangahy le point isaky le point noir ohatra hoe météo, dia ny orinasa kosa dia azo ifampiraharahana hoe asiana à la chaîne ny fidiran'ny mpiasa. Hitanao izany ohatra hoe misy miditra amin'ny 8, dia miditra amin'ny 9, dia miditra amin'ny 10, dia assurena fotsiny ny transport indray any amin'ny firavan'ny mpiasa. Ohatra hoe misy mirava amin'ny 10 alina koa, mety misy mirava amin'ny 11 ary izany fa mba miatoka mihitsy ny orinasa dia izay mampihena an'io embouteillage io aloha raha amin'izao vahaolana maika. Dia Ka tonga dia ho atao ve izay hanao izay aloha sa ahoana? Tsy efa ataonao izay rehefa avy eo? Ah, vahaolana anie izay fa za inona no fa za mitaingina fotsiny. Ka izay manko anie. Satria tsika mifampiteniteny foana hoe rehefa mikritika dia manomeza vahaolana. Misy mihaino, misy mihaino. Eny hoa e. Soso-kevitra Aza fotsiny izay atao fa azano any olona. Ahoana moa le match? Ya, misaotra anao. Fa isan'ny iny zany zay le antso teo zany ho an'ny Ampefiloha iny zany a, aza milalao rano fa alao manaraka Afaka nararaotana amin'izay koa nefa ny bandy akama ny havorana ohatran'izao, izany hoe rehefa ilay mitsingevana iny fako to dia araraotana diovina daholo. Salama tompoko. Salama tompoko. Sady io asio amin'ny gôty io vanille. Eny tompoko. Tena raha samy hitanisa ny olana goavana tsy mety voavaha eto amin'ity firenena ity raha hanomboka tsika mitanisatanisa eto, azao tsika miteny izao hatramin'ny rahariva, mbola hitanisa ihany tsika mandritry ny alina. Izany ny zava-misy eto amin'ity firenena ity, na mpanohatra ianao na tsy mpanohatra ianao, izay ny zava-misy. Fait hozy izy ny vazaha. Ao anatin'izany rehetra rehetra izany dia hilangalitika amin'ity téléphérique ity ary raha hilangalitika fotsiny izy mbola zakaintsika ihany. Fa le izy no tena problème dia zao, izy te hilangalitika dia itsika efa mihinana an'izao problème maro isan-karazany tsy mety voavaha zao an, ny hoe ty koa ny tenisany mbola babeo ty trosa ty fa zay te hoerahoera amin'ity téléphérique ty. Zay tompoko le zava-misy an, dia manainga antsika rehetra hieritreritra inona ny rafitra afahantsika tsy hoe sanatria hoe hidina an-dalambe fa hanehoana izany fa zay le zava-misy na hiodin-kavia na hiodin-kavanana ireo mpitondra ireo an, dia zay tsy maintsy ekeny fa zay ny zava-misy. Misaotra indrindra tompoko an, mankahery ny mpiray tanindrazana rehetra izay ao anatin'ny sedra maro isan-karazany amin'izao fotoana izao an, dia mbola teleferika ihany no eritreretin'ny olona atao. Mirary soa indrindra tompoko ho antsika rehetra. Ie. Misaotra anao. Lohahevitra anankiray moa izay. Fa misy zavatra hafa koa tanisaina rehefa avy eo fa mafanafana moa resaka teleferika moa. Ohatran zao le tsy misy sary avoakako dia asiako teleferika le poeziako. Lalana eo mety ho fausse marefo tsara amboarina. Hanampiako an'ilay teny le ranamana teo aloha sy hamaliako an'ilay teo alohan'ny aloha teo. Ie, le ranamana teo moa teo ohatran'ny makolaka hoe tokony mbola ho atao ilay fotodrafitrasa. Iza no tena marina raha ho atao ilay izy ka tsisy famerenam-bola dia ataovy e! Mampirisika mihitsy izay ho an'ny fanjakana e! Raha tsy atao trosa ilay izy dia asio ataon'ilay olona mieritreritra ny hampandroso an'i Madagasikara hoe tsisy vola aloha io dia ataovy e! Fa raha ohatra hoe io no babena 150 millions de dollars ny andeha mbola ho aloha nefa izany 150 millions de dollars izany anie raha namboarana lalana eto Antananarivo amin'iny Antohomadinika Vasakoa iny mihena ny embouteillage e! Amboary ny lalana hatramin'ny RN rehetra rehetra io e! 150 millions de dollars tsy lany, mety mibidana hatrany amin'ny RN 13, RN 6, RN 5 mankany Maroantsetra, Vohemar, Mananara Avaratra rehetra rehetra io. Aty maninona mihitsy ny ataovy fa le izy fotsiny hoe hoentina botolo le izy nefa za tena mpanohana fitondrana ary mifidy aho hoe mbola tanora fa misy le manodidina koa hoe misy commission be ve ao anatin'le izy e! Mety hoe misy commission de ohatran'le commercial mahazo commission de vente e! Hoe rehefa mandeha téléphérique io dia be da be ny mahazo commission ao anatiny io dia tsy maintsy asesika satria amin'izay mba mividy tômôbila raitra be dia manao selfie mahazo telephone tsara tarehy be fa mba vita e, ataovy ataovy fifidianana indray ary nefa tsy mahazo ny antsasa-manila ny mponina Antananarivo io izao no fifidianana apetraka ny téléphérique fa raha ho an'ny Ivato aloha sy ho an'ny Andoharanofotsy le ho an'ny taxi be mpiodina an-dalana dia ekenay satria ireo mpiodina an-dalana tsy tonga hatramin'ny farany ireo 137 rehetra rehetra io tsy mandray eny amin'ny arrêt dia aleonay mandeha téléphérique fa raha hoe Périphérique. Ataovy isan-tokantrano dia mahavaha olana. Ataovy isan-tokantrano dia mahavaha olana. Samy manana na ohatra hoe asiana lohan-tranoko dia anà irery iny. Sady miady amin'ny coronavirus tsy mitakosina amin'ireny. Ity mba hazavaiko kely satria efa naseho teo le vokatry le vanille. Ohatran'ny tahona afokasika lehibe be zay izy amin'ny voalohany, dia misy an'io felana io zany mbola vao mamela ohatran'ny orchidée. Dia atao amin'izay le fécondation iny moa zany mbo efa mba nianarana hatramin'ny mbola kely iny dia mety. Dia avy eo tavela eo io felana io dia mitombo ity. Dia lasa ohatran'ny stylo ngezangeza ohatr'izao. Eny tompoko. Vanona izy zay. Eh, salama nareo. Mpatana Nirina. Salama io. Tsy Nirina izany. Ay tsisy kay. Ay raha Nirina moa afo. Isa 2-3 kay. Ah, efa ela ny saika hitsofoka ilay resaka téléphérique fa ny zavatra apetrako fotsiny hoe tokantrano iray mamorona 1 million d'ariary anatin'ny iray volana. Dia ahoana ny ahafahany raha olona efatra mianaka izy no handoa 8000 avy isan'olona anatin'ny iray andro. Nefa mety hoe eo Analambatobe ny farany gara anankiray dia mbola ho anodin'ny Sabnam koa avy eo. Ahoana ny ahavitany manao an'izany? Izay ny anankiray fa ny zavatra anankiray tiako tsindriana koa dia ny hoe allo? Mahay maheno ka, maheno an'ireny zay ka. Ny resaka efa mba nifanaovana tamina namana sy ny sisa hatramin'izay mba hoe efa mba efa hiditry ny 40 taona ihany ny teny ity zany dia hoe tena mbola tsisy étude de marché tsy nety izany teto amin'ny tanàna fa isaky ny atao étude de marché dia nety foana. Mipetraka teo akaikin'ny GRN izay tany Tamatave dia mino aho fa étude de marché nety be ny nanaovana ny GRN, ny Odima sy ny tariny, Sovema, Vera Malagasy sy ny tariny fa ny afara cimetière de projet ihany moa ilay izy taty aoriana. Izany hoe tsika eny ambony latabatra miseho mahita be hoe mahita 40 000 usagers par jour fa rehefa tsy eny ambony latabatra hoe GRN ihany ny GRN e. Dia ny farany ny resaka fitaterana vahaolana, za mahita kokoa hoe canal, angezaina ny canal dia mampiasa ny canal. Tsika zao canal 339. Ah, ny any Madère, tanàna kely any Portugal, manana 4000 kilomètres na canal zareo natao tanana tamin'ny fotoan'andro efa ela be. Ary câble Tsika ve tsy afa tsy nijery an'izay aho aloha fa ny hanina fotsiny hoe na ny lalana ny autoroute ara mety azo atomboka amin'ny canal aloha dia zay vao autoroute e. Marina mihitsy zany ka. Misy Fisaorana ianao. Ny aloha teneniko foana zany raha vao mandalo e, satria anisan'ny mi-influencer ny opinion resaka Facebook. Misy an'ilay nifamono reto dia lasa misy antoko sy mpanao politika voatonona ao anatin'izy. Adala Manao nareo ah. Manao ahoana mama? Salama aby. Salama e. Salama mama. Manao ahoana mama? Salama tsara fa Salama misaotra mama. aby. Nanao ahoana ny orana? Miara-miombona sy mirary fiononana feno ho an'ireo Malagasy aby nidonam-pahoriana manerana an'i Madagasikara izahay. Misaotra tompoko. Dia fandriampahalemana eto an-drenivohitra, resy tamin'ny fahitalavitra, vao teo koa re tamin'ny vaovao tany Ambohimangately Andranovao. Koa manaitra ny tompon'andraikitra amin'izany fa efa tena mihoatra, tsy tokony hihoarana intsony amin'ny hihoarana intsony mihitsy. Tena mihoatra amin'ny tena tsy tokony hihoarana intsony e. Ny fandriampahalemana eto an-drenivohitra. Misaotra tompoko. Izaho dia mankasitraka ny hisian'ny périphérique fa miangavy an-tanan-droa aho. Ataovy mankany Ambatomirahavavy. Miala sahiran'ny vahoaka malagasy manerana an'i Madagasikara no atao aloha fa tena mahantra sy noana ny Malagasy. Misaotra tompoko. Koa dia mirary soa antsika Malagasy any manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny mpisalama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanisy ary hanasitrana ny tsy salama rehetra manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany ka dia ho sitrana antsika Malagasy aby tsy ankanavaka dia irery trano atsimo sy avaratra izay tsy malemy fialofana fa nosy ity Madagasikara ity longo iray isika ny fihavanana no tokony hanjaka eto. Misaotra tompoko. Misaotra mama. Misaotra mama raha nareo any fara tamin'ny ratsiratsy any ary ny fifandraisana. Omako manana le tenin'i Goty teo hoe nisy le fifamonoan'ny mpandraharaha sy ny akamany tery aleo tena tena tsoriko hoe tery any Ivandry tery. Aza asiana resaka politika nama Zay hoa le Ny izy. ny zavatra somary mahavariana satria nisy hevi-panjakana nivoaka tato ato momba ny hoe enjehina sy ny sisa. Eo ary ampiasao ilay fahaizana rangahy mba jereo ilay manao an'ilay photoshop Sy ilay resaka fitsaram-bahoaka fa zay koa indraindray ohatrany dia tafintsika voizina ao amin'io Facebook Allô. io fa tsy mihety izany. Tsy tononontsika ilay Allô. groupe fa Salama ô. mahafantatra-tena izy. Allô, manahoana tompoko? Manahoana ianao? Nenitoa Sahondra? Ie. Ah, tsy izy mihitsy Ay tsisy azafady. Tato Delphine. Ie. Ah, fa amin'ny rivotra ve aloha io e? Ya, izy mihitsy ka. Tsy hitanao ve io Eo amin'ny vanille rivotra, goty io e? le amin'ny radio, le amin'ny teny. Ah, le amin'ilay Facebook io. Ay, afaka miteny, afaka miteny Mitenena ianao, mitenena fa mila mihaino mpanomponao e. Ah, Ie, eny e, resaka momba an'le resaka momba an'le téléphérique moa zany zao ny hitako hoe sujet eo. Fa le izy zany, le izy ve ho an'ny saram-be-bahoaka ray manontolo e. Satria raha le hoe ny frais tô lafolafo a, dia ahoana ny fandehany satria miala embouteillage zany ny tena izy. Tsy tokony amboarina tsara le fotodrafitrasa. Za zany tsy hiteny intsony hoe pour na contre an'le izy a, fa tokony jerena ihany le satria ny ankabeazan'ny mponin'i Antananarivo nge tena azo atao hoe tena olona mahantra e, ary tsy manana tomobile ny ankabeazany. Dia ahoana zany ny fandehany a, raha ohatra olona avy any avy aiza moa zany izy io miainga avy any Andohalo any tsy fantatro, dia mankaiza dia mankaiza, dia ahoana dia le fandehan'le frais an'le olona. 2500 andeha bus ary izy efa mimenomena efa tsy zakany dia andeha dia andeha 20 000 francs ve izy 4000 ariary. Tena ohatra mazamazana ihany a, fa tsy hiteny intsony aho zany hoe pour contre an'le izy a, fa le izy aloha le tsy te hiteny zavatra be dia be intsony satria efa eo ihany ny eo raha miteny zavatra betsaka. Fa raha jerena kosa zany a dia fiainana le fari-piainana mbola miditra amin'ny olona tonga mpadinihina vao manao an'io zavatra io. Misaotra betsaka. Ny na mahadiso ny adihevitra ao anatin'ity resaka ity dia izao, niainga tany amin'ny filazana aloha fa hoe tsy tsy tia mandroso sy ny sisa. Faharoa manarak'izay, ny adihevitra manomboka eo amin'ilay frais no tena adihevitra. Fa raha hoe un, deux, trois, voaverina na ny volana io ary raha ohatra ka mivezivezena an'Antananarivo io zavatra io. Zay mandeha, zay mandeha zay. Aloha mba mamaly an'ilay madama teo natao an'iza ilay téléphérique ny fandaharana hoa tamina télé rahavavy a, ilay tsy tononiko moa izany fa avy eo mody voana eo tamin'ny ora sasany dia niteny tao ilay talehan'ny doléance angamba izy izay. Nanga manambonimbony tena be zay izy dia tena nolazainy hoe satria izy tena tapaizana be izy Ragotra teo invitation kely aloha Rapika a, izy zany tonga dia nanambara mihitsy hoe io téléphérique io hozy izy a tsy natao an'ny 4000 olona sahirana fa natao ho an'ny olona antonony, tena avereno henoina tompoko any tompon'andraiki-panjakana. Ie. Avereno henoina ho an'ny tompon'andraiki-panjakana io fandaharana omaly io fa tena nanotohana mihitsy hoe kay tsy natao ho an'ny madinika kay ity fotodrafitrasa andoavana trosa be izay mandoa mandoa IRSA ity izany mety mbola ho alefa any koa izany io andoavana an'io fa ny tena tena niteny izy hoe tsy natao ho an'ny olona sahirana hoy izy fa natao ho an'ny olona antonony dia natao ho an'ny olona hanao touriste eto Antananarivo fa tsy natao hamahana ny embouteillage ilay izy zany tamin'ny fahazaza hoy izy hoe raha misy olona hizaha tany eto Antananarivo dia mba mandeha téléphérique izy fa tsy ny atao ilay hoe hitohana be ny embouteillage eo Mahamasina dia mitsoriaka fotsiny avy ery ambony ery dia tonga dia eo amin'ny tribunal mihitsy. Fa henoy ilay fandaharana ao andraikitra dia fampitenenina ireo fanjakana fa samy hafa le voizina mahakasika an'izy dia fa tena tsy mety le izy aloha. Ny ahy zany ny mandefa ny tsiny any amin'ny tsirairay koa ka lasa ho isan-tokantrano no izarana ny tsiny an, dia omeko tsiny koa. Ny antony dia izao, misy andraikitra tokony raisin'ny tompon'andraikitra fa misy olona miandry fotsiny satria tsy andraikiny izany. Tsisy afaka hoe ny ahy zany ity zany tsy tiako ho tondraka ny eto amiko dia hanangana tambohana 3 metatra manodidina an'io dia hanao an'izay daholo ary dia inona inona dia ahoana? Manahirana manko ato satria misy miteny hoe itsika tokony tsy hanome tsiny mihitsy fa tsika vahoaka ihany io. Mpanenjika toujours afara. Allô. Ye tompoko. Ataovy. Ya, salama tompoko. Salama e. Angamba naika hiteniteny momba an'ilay tobin-drakitra Antananarivo angamba. Ah, ao anaty rano ianao io izany? Ataoko angamba ny fahaletorana. Ataoko angamba, ah, miala tsiny amin'i Monsieur Godlieb angamba ny zavatra afahana angambany an. Allô? Ah, ataoko angambany an fa ny tondra-drakitra Antananarivo tsy vao androany izy ity no niseho. Oh. Ary isika rehetra io angambany ataoko fa samy manana andraikitra daholo ao anatin'io tondra-drano io satria ny tondra-drano dia tamin'ny tatatra tsentsina ny ankamaroany. Dia misy fahilaza ve tsika fa mbola nisy nanary fako teny amin'ny sisin-tokony hanariana fako ohatra? Misy ka. Tsy ohatr'izany. Tsy marina izany. Dia eo koa izany no tiako tenenina hoe tato anatin'ny 3 taona ve izany no nitondraka ity tanànan'Antananarivo ity? Ary aoka koa tsika tsy hieritreritra hoe mbola tsisy fandraisana andraikitra mihitsy natao tao anatin'ity 3 taona ity. Fa ny tokony fantatsika dia ny firenentsika no goaka tao anatin'izay taona maro izay, manary ny tsika izao, fa aza tonga dia manome tsiny fotsiny tsika hoe manome tsiny fa fantaro hoe misy andraikitra anay. Ary tsika olombelona rehetra mpiara-monina dia mino aho fa manana andraikitra daholo amin'ity firenena ity fa tsy maika hoe hanipy hanipy andraikitra amin'ny olon-kafa, hanipy andraikitra amin'ny olon-kafa. Izay foana manko no mahavoa antsika, maika foana ny hanipy andraikitra. Ka ianao miteny voatoliba nefa za ve eny Talatamaty no mipetraka e? Teo amin'ny teo amin'ny fitondrana inona moa izany izao no inona no hoe tena noentinao be tao anatin'ilay Avereno, avereno tsara hoe teninao, fanatsarana ny Talatamaty sy ny avereno tsara kosa hoe ny fanatsarana teninao Gottlieb teo amin'ny fitondrana, avereno tsara hoe. Efa teo amin'ny fitondrana ianao tao amin'ny conseil municipaux. Any Talatamaty, any Talatamaty. Eny tompoko, teto Madagasikara izany, teto Madagasikara izany na Talatamaty ary. Fa aza miala andraikitra ianao, tonga dia miala andraikitra foana. Ndry Tsy mainka mampalahelo hanome ianao. tsiny. Ndry, ah ka tsy dia maninona ka, ilay izy tena ohatr'izany. Ohatran'ny hoe misy ampahany a. Responsabilité zany. Misy, na alefa aloha ampidiro aloha manaraka. Mampime ianao tompoko fa tsisy mahasosotra intsony ny zavatra teneninao, aleo imehezana fotsiny ianao sisa. Miarahaba tompoko. Salama ô. Salama ô. Salama e. Mba manasa an'iny rangahy iny ho avy eto amin'ny rivotra rahampitso raha malalaka izy. Eny tompoko. Tonga afaka amin'izay ve? Ie, mitenena, mitenena. Mitenena fa mino anao ny mpanomponao e. Tena rivotra le tele le téléphérique rehefa tsy mety eo Antananarivo dia alefa aty Ambatofinandrahana na Ampitohena Ambatofano sy Ambondromisitra fa ilaina ihany. Ny lalana manko efa sarotsarotra. Mety hahafinaritra hoe miala eny Sarinara dia tonga eny Ambositra. Alefa aty rehefa mba vita ny ao Antananarivo e! Misaotra. Eh, voaray ny fangatahanao tompoko. Tsy izany fa ny zavatra somary manahirana amin'ilay olona miantso tahaka an'ilay teo a, dia maro koa ny mihaino dia faly ery maheno an'izany. Zay koa fa Tena voa Gotka. afaka Zay koa fa voa. ampiakarintsika eto tompoko ny maire Docteur Rato. Misy. Afaka ampiakarintsika eto ny conseil municipal rehetra niaraka taminay tao Antalatamaty. Miasa izahay. Allô? Ie mama. Mama Za miverina. ihany ka, miverina kely aloha. Jiro aty aminay Ambatondrahavavy hatramin'ny alina sa nandeha mihitsy hatramin'izao. Izay aloha ny vaovao voalohany ô. Dia ny resaka ahiry hono ohatran'ny tsy misy mizara calendrier intsony eny amin'ny mpivarotra sy eny amin'ny Tsy lamaody. grande surface sy eny amin'ny banky a. Ohatran'ny hoe tsy lamaody dia tsy ataon-dry zareo Za koa nahatsikaritra an'izay. Calendrier amin'izao a. Za koa nahatsikaritra an'izay ry mama fa ohatran'ny tsy dia misy Za koa intsony. nahatsikaritra. Ka misy koa. Ka misy le fahasahiranana lalovan'ny orinasa rehetra Ka amin'izao izay fotoana. mihitsy. Efa lafo Ka loatra ilay tokony raha taratasy. ohatra misy mivarotra izany dia tokony mba hoe ataovy pub ao hoe ary misy mivarotra fa anay efa zatra mijery calendrier. Izay izany mba iangaviana e. Fa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra na aiza na aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e. Manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Coucou aby ho an'ny Malagasy rehetra e! Ok, hitanareo ve le hira le hoe izaho sy ianao hatramin'ny farany. Misaotra tompoko. Misaotra mama. Izy io. Misaotra e. Misy marina ny ampahan'ilay nitenen'ilay olona teo Goty a, misy koa nefa ny diso a, amin'ilay hoe manome tsiny ny sasy mandray mantsina. Eh. Ny rehetra dia samy tompon'andraikitra amin'ny toerana misy an'azy tsirairay avy. Fa tsy niteny mihitsy aho hoe miala a. Ah, Fa fizarana ny niteny mihitsy hoe ampahany miala kosa, ianao. Eny tompoko. aoka ny olona tompon'andraikitra tsy tonga dia hisy hiteny hoe ny vahoaka, vahoaka, vahoaka satria 25% eo eo Eny tompoko. Aleo aloha raisintsika ary ity vahoaka iray ity e. Miarahaba tompoko. Misaotra tompoko, mbola le vahoaka teo ihany ity, le mbola le vahoaka teo ihany ity ka. Ya, mbola raisiko ihany le tenin'i Boto hoe niasa izy tao amin'ny commune. Fa ty fitondrana ty ve zany tena tsy miasa mihitsy fa nanao nanao inona izy zany ao anatin'izay 3 taona izay. Mandray téléphone manko io zao ty sûr fa tsy haheno izy. Ah, io izy io ka. Fa Maheno ka, maheno ka. Mbola mandray téléphone izy, aza raisina le téléphone ary fa henoy a. Inona no nataony tao anatin'ny fitondrana izay nitohanany tao anatin'ny fotoana? Commune izay mpikarakara ny fako no olona nitohanany nandritra ny 5 taona teo. Inona ny zava-bitany? Nanadio canal ve? Nanabe canal ve? Nanao inona ve? Nanadio an'Andriantany na nandalina an'Andriantany ve? Fa maninona ny 3 taona après no tonga dia manome tsiny hoe aa ity fitondrana ity izao, ity fitondrana ity izao. Oui, ekena fa tsy tonga lafatra fa misy ny zavatra ataony. Mahafaty io io. Tokony miandry fa tsy tonga, mbola tsy tapitra ny 5 taona tompoko. F'efa efa-taona. Mbola manao izy fa tsy hoe tsy manao. Teo nareo 5 taona, plus ny 5 taona ny vadiny, 7 taona ny vadiny, 13 taona zany teo. Dia naninona tsy tonga tonga dia paradisa Antananarivo? Efa saika. Fa maninona no ohatr'izao no eo manko le hoe rehefa tsy tiana ny alika dia toraham-bato hoe romotra. Ok, tsy maninona izany. Fa aza manao an'izany fa raiso ny andraikitrao rehetra rehetra. Fanentananareo tokony hoe manentana ny olona tsy hanary fako fa tsy mandrombo ny olona ohatr'izany, mi-inciter olona ohatr'izany. Mamerena mihaino ny fandaharana Izay rivotra angamba rehetra resaka ianao a, téléphérique moa dia hoe mankanesa. samy manana ny heviny a, misy ny olona mankafy ny téléphérique, misy ny tsy mankafy ny Fa ianao téléphérique. nge rangahy ty tena mampime e. Tsy Mampime maninona anay na ato, mampime mampime fa ianao nge tena tena marina mampime fa satria za tsy mahay le fomba firesakao mampime anay ato tsorina aloha. Tsy maninona mihitsy ka. Sao dia anaterana vanille kely izy Sao dia aloha. mba anaterana vanille Sao kely dia ianao. anaterana Andraso aloha ilay vanille. téléphone amin'izay aho. Ilay téléphone amin'izay aho. Le resaka interprétation koa fa samy manana ny azy koa ry bandy akama. Hoe fandraisana azy hoe ianao zao ny tanàn'ny fiangonana anona zao dia tsy dia nampandroso an'iny mihitsiny. Zay io. Ie. Manahoana daholo? Manahoana kia? Ataovy moramora izy. Ah. Ah. Ie. Rehefa misy matakatra foana io téléphérique io fa aleo atao. Dia tsy matakatra aleo hijanona any aleo tsy hitaingina. Zay nge ro Zay. matakatra. Zay ve? Zay zany. Zay ny hevitrao? Zay zany. Hozy izy neny hoe zay hony. Zay hony. Misy Aleo matakatra ny atao foana fa hony. misy matakatra foana hono eo. Misy matakatra Aleo ny foana. atao fa misy matakatra. Isika tsisy hoe mandany moa le izy. Ie. Misy matakatra foana. Iaviany mety ety. Manao selfie eto. Ie, avy tsoa. Ie, izany haiko sy ie, tsy fantatro koa. Fa rehefa avy eo nareo andeha inona andeha hody any an-trano? Ha? Andeha inona? Midina Taxi amin'ny moto? Mandeha 305. Mandeha Starex. Salama e. Eto. Starex Andrasetra. Allô, maheno? Maheno ka. Ah, ho an'le ranamana eto eto be teo. Ah, Niandrasana dimy taona kosa ve ny olona vao hiteny e? Taraiky be zany, lasa nihemotra lavitra be fa aleo ary dia izao mbola roa taona sy tapany izao dia efa miteny ny olona. Ka za mihitsy no tena asian'ny leriko. Ah, ka nareo any Talatamaty anie e. Zay nge any e. Ay, ka zay no teneniko hoe le lavaka eo an'le devant Jirama hoa mbola eo foana io. Ka tamin'ny Ravalo nitondra ve za tokony hanamboatra canal re tany ozy ianao? Ah, dia tokony ataovy ny lalana dia ataovy ny retraretra dia ataovy ampokambo aloha io téléphérique io zany e. Fa hitako le reo ohatrany hoe tena le genre le olona le ambadika misy hoe io ataovy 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 rotsiko. Tsy fantany za zao omaly nandeha teo Anosibe teo eo Mamosa eo fako be io ve rangahy sa andrasana any Talatamaty ve? Aleo zay andrasana aloha hiverina eo amin'ny conseil ao Talatamaty zay namanay nge mpitondra ao Talatamaty ao dia hiverina haka aty zay dia hanamboatra canal e. Eh, Ok. Aza mba manao olona an'izany oa. Zay le izy. Le ry tsy mahataty rehefa teneniny hoe mampime anay tato le ry fa hendrakendratra be. Tsisy idiran'ny conseil municipal any Talatamaty kosa canal Raha tsy diso ako, enga anie diso fotsiny ny fahenoka an'le feo. Teny Andravoahangy Atsinanana dia za dia teny andry hoe merina Aza koa dia mihitsy ny ato aloha maheno an'le tenin'le zoky teo fa fankahalana ny Ah, mpalahelo. Aza mba manao olona zany. Fankahalana ny anao fa tsy fitiavan-tanindrazana. Mahitsy be zany e. Fankahalana fa raha miandry ny tamin'ny fandaharana tamin'ny lary ara hoe mety dimy taona hono fa hitovy any Dubaï. Ah, hitovy any Dubaï fa manonofy ara angaha raha hoe mihaino rivotra any Dubaï aza any. Be sarety kosa rehefa mitovy amin'ny Venise e. Ie. Fa zay e, kopa-tanana ho azy. Dia hitako teny hoe mankahala ianao any. Fa iza dia mankahala olona fa domiko amin'ny moto avy aty aoriana ianao raha hitako. Domina amin'ny moto ve lesy? Tenenao fankahalana sa tsy fankahalana? Ah, ho an'le hoe misy matakatra foana io. Hita mihitsy indray le ramatoa iny hoe olona vao misondrotra sy vao mianatra maneho hevitra fa tsy fantany hoe volany ny hanefana an'io trosa be io. Tsy mampiasa lalana izy fa le zatra mandeha tawara. Fa raha ho an'ny mpampiasa lalana sy mpampiasa taxi be teny re toa anankiray teo hoe 500 ara manahirana fa hita handeha téléphérique ve dia ho an'le tenin'le ray hoe raha hiala eny Ambatobe dia ho any Sabinam. Zany mbola zavatra mipetraka hoe mbola ho eto aloha le téléphérique fa lalana amboarina, canal lalahana mandeha tsara ny rano dia asio foana le paquet d'arrêt dia ireny koa tsy manohana be an'le embouteillage ireny. Paquet d'arrêt isaka tsy afa-mihetsika le tomobile ko avelan'ny tompony eo ary. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka. Tena rehefa tsisy izay ny volana 200 ary mafy be. Mafy ka. RDJ. RDJ. Visca, une batterie qui ne vous lâche pas. Visca, de 32 à 200 ampères. Il y en a pour tous les choix. Visca, profitez de la puissance qu'il apportera. Visca, t'inquiète, t'enverra partout où tu vas. Visca, à Tana comme au-delà. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Programme intégré d'assainissement d'Antananarivo. Eh, te hiala amin'izao rano miakatra isaky ny havorana izao? Dia hoe tsy atao avy mihitsy ve izany ny orana? Tsy hitanao ve? Tsotra kely nefa vahaolantsika. Fako ariantsika ao anaty canal anie tsy mampikoriana ny rano maloto e! Izany no mahatsentsina azy ohatry ny canal Andriantany. Izany hoe raha any amin'ny toerana voatokana izany isika no manary fako, dia mivaha ho azy ny olana, miasa ny canal, veloma ary tondra-drano, dia madio ny tanàna. Tandremo a! Mahavoasazy ny fanariana fako ao anaty canal. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra mihomehy. Rivotra mihomehy. Ah, ny inona moa saika lazaiko teo e? Saika lazaiko teo aho tsy mety mandeha le rano eo Ampefiloha tompoko. Fa satria miakatra be Andriantany, izany hoe izy io izany rehefa tena atao izany ny teknika amin'ilay tsy fahaizako inoninona ity, dia tokony manao tokony draguena le rano hidina ambany satria miakatra ambony ange io e. Te hanome conseil an'ilay isany. Miakatra ambony le rano le Andriantany. Tamin'izay conseil municipal tany Talatamaty. Tena sérieux zany. Sérieux zany teneko. Alefa goty a. Le renirano Imamba le ry Sabotsy Namehana kosa tonga mba alainareo andraikitra kely. Sako hono ianareo, ahoana maninona ka ianareo? Tady ho feno. Zao ny anaovana azy. Mandalova eny amin'ny mairie eny Talatamaty. An? Dia any fotoanantsika dia mba miresaka ao tsika omenay torohevitra nareo. Zay mahita fika mahafinaritra tsara. Za nge tsy manana 500 andanana any e. Fa zay tsy conseil intsony. Aleo mba mbady akama mi-conseiller anao. Manjary analanay ianao rangahy fa zay fotsiny tena olana e. Ny ady hevitra nge malalaka be. Fa saingy izao, le fomba fiaviny le ry tsy itadivan-kevitra hoe ahoana satria koka lanina be kosa e. Zao zao a, misy an'le film adiny iray ao le mangalatra moto iny fa sao dia tsy voaresaka le izy dia aleo tantaraina. Dia mandeha any le izy noir et blanc caméra de surveillance tao Tsy mbola an-tranon'olona tonga le aty hoa izy. le izy. Efa nahita an'iny nareo Mbola zany? tsy tonga taty amiko. Dia noir et blanc le izy a, dia misy tomobile dia misy moto ohatra misarona lamba dia misy vavahady. Fa film zany hoe le film dia paranormal activity. Izany hoe adiny iray ianao mila miandry fa henjana rangah ry lerony adiny iray sy fefany izy mangalatra le moto de miditra de mitsaitsaika tongotra ampieno izy de jerena le moto de mihemotra de jerena avy eo aloha de mankany amin'ny vavahady de amin'ny voalohany antsasak'adiny bandy anankiray ihany aloha le izy aloha zany rehefa tena dinihana tsisy alika tsisy saka tsisy olona mifoha maheno a tsy fonoka koa le izy aloha zany Rehefa afaka adiny iray mahery eo dia mivoaka kely any am-bavahady lery a, dia misy bandy namany anankiray ohatran'ny miaraka aminy eo, noir et blanc foana ny sary. Lerony raha vao mijery an'ilay caméra tsy fantany hoe misy caméra akory a. Fa mahana ihany angamba izy, fa tamin'ilay antsasak'adiny voalohany izy hita be ny tarehiny dia efa tratra moa. Nihemotra nankany am-bavahady lery dia miverina lery nanao kasibosy. Nanao kasibosy dia izy mitsam. Tsy nitaka mihitsy. Tsy Dia teo nitaka mihitsy izy fa ela fa nahita ilay sary. Ie. Fa le izy a, kamo elah, avancena izy ela be a. Tiana ho hita le izy ahoana no namandry le le moto. Mamoha le vavahady izy 10 minitra. Ao izy mitsam mamoha le vavahady tsy moramora. Voa le vavahady aloha. De avy eo izy mankeo am'le moto. De le moto mety misy chaîne de misy anti-vol tsy haiko. Fa ny heno aloha ohatran'ny efa tratra. Ohatran'ny efa tratra. Tratra le Tratra noho ny sary. Eh, le sary. Le sary Fa hita. ma- io mantsy le averiko fa zay ny zavatra Mécanicien hono. Averiko fa zay no ndeha ho tenenin'ilay hoe mahery le reo mijery an'le sary a. Ah, le noir et blanc le nijerena de fantatro hoe eto de hita le bandy. Fa rehefa avy eo zany ohatran'ny hoe nandeha fikarohana tany ho any de hita hoe ity le sariny ity. Tena Satria tsy fichier nge tsika. Zay indrindra. Tsara mihitsy iny. Tena sérieux. Sady aiza ny ahafantarany hoe conseiller municipal. Azay azafady. Ah, wa, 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 Tsy fantany ka. Fa mécanicien kosa aloha satria le izy a. Ohatran'ny hoe misy Mécanicien anti-vol. municipal. Ohatran'ny misy ah le fahaizany le rony mitrafiquer le moto zany. Hoe eny e mety efa mampangalatra le moto izy de Fa fa eto ny hanavahana ny vary sy ny tsiparifary satria ny polisy izay tsy ameko tsiny fa be loatra ny taratasy sandoka. Tsy hosoka. Ka Nefa raha vao jerijery comme ça fotsiny dia tsy- manakana moto zareo dia jereny ilay izy dia olona mba mba misy hoe psychologie eo tokony mba ianarana ihany hoe i ministra mba tsy psychologue re ao amin'ny polisy mampianatra fa misy hoe na olona tsotra izao ara ohatran'ny hoe sao bandy akama no hitany eo dia ah hosoka ity dia izay mihitsy a hosoka ity dia ka ty ara taratasy nividianako an'io hosoka ity Rotsoko rotsoko Ah, fa le izy hoe fitaovana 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 manko misy mino aho fa manana an'izay ny polisy a. Mba mety ho Tokony 500 azo misy ike. karazana telefona zay izy fa telefona bebe vatana. De rehefa hita eo ilay zavatra de ohatran'ny tarafina amin'iny. De ohatran'ny tokony ho fantatra zay hoe izy no Fa iverenako kely ilay resaka nataon'ny minisitra omaly ankoatran'ilay resaka Iverenako ilay resaka volamena. nataon'ilay razoky teo. Ilay ankoatran'ny resaka volamena zany. Zandriko izy iny manko kay, zandriko Ia. izy iny. Dia isan'ny nanaitra nanaitra tao anatin'ny valan-dresaky ny minisitra omaly ny fahenoana fa dia nisy hatramina cocaïne ny entan'ireto nivoaka an-tsokosoko avy eto Madagasikara. Rongony ihany moa ireny? Eny e, zava-mahadomelina hoa fa rongo za hoa tsy resy lahatra Mety hoe rongony ange fitenenana le fohany hoe le fohany hein. Zava-mahadomelina Zava-mahadomelina cocaïne le avo trohany, le lenta trohany. zany tao anatin'ny Zava- ankoatra ilay volamena 49 kilao a. Tafiditra ao anatin'ny zava-mahadomelina. Ie, dia nisy cocaïne iray kilao tratra ihany koa tany amin'ireto telo mirahalahy ireto izay Malagasy ny roa tamin'ny nankany Comores ireto izany, izay nanaitra moa izany zavatra rehetra izany a. Comores moa izany izay antenaina sisa amin'ireo firenena majinika satria Ethiopie. I Ethiopie no tonga voalohany tany Cameroun nanomana ny CAN ary dia Ethiopie ihany koa no firenena mody voalohany nihitsana tamin'izay CAN izay. Rehefa Ethiopie raha vao nanao tsy avo lenta be ny altitude dia ohatran'ny tsy tsy mahavita baolina, izay nanao atsala omaly. Raha vao maika tonga dia maika lasa. Fa le baolina Ie, matin'ny tonga dia lasa, Cap Vert lasa dia kosa tonga. milay a. Tena tsy nahita fa le Ny zay baolina le matin'ny Cap Vert zany a, na ray no ray an'i Cap Vert Cameroun, anisan'ny baolina fika e! Tsy tapaka ny jiro ry Goty a, fa Majera ny vokatry ny anaran'le daka, hainareo le daka Majera? Ie, Le daka ie, ambadika tamin'ny fotoana Majera. talo anaty Tena kely tapaka ny izay. jiro. Tsy tapaka indray ny jiro ny teny aminay fa vokatry ny oram-be mikija Fa baolina aloha tsy misy. dia sahirana ny sary. Sahirana ny sary hein. Misy western tokony jerena izy omaly fa Ia, tapaka sahirana le ny sary sary. dia tsy afaka nanao n'inon'inona. Voaroaka nody, izay no tonga dia azo ilazana azy, voaroaka nody i Aubameyang sy Lamina tao amin'ny Tsy nahita ilay reportage aho tantarao amin'izay aho. ny ekipan'ny Gabon. Gabon. Tam-boalohany tany am-piandohana dia hoe noho izy mirahalahy ireto isan'ny mpilalao déclaré na hoe voambara fa mitondra ny valanaretina coronavirus dia natoka-monina aloha ary mety tsy afaky ny hilalao raha tsy any amin'ny dingan'ny manaraka ho an'izay can izay. Rehefa nandeha teny nefa ny fotoana, asa aloha raha sitrana izy mirahalahy na nanahoana fa dia tamin'ny asabotsy teo lasa izy mitsam nivoaka boaty avy eo sady mamitafina niaraka tamin'ny sipa araka ny fampitam-baovao nataon'ny Afrika Foot dia nandray fanapahan-kevitra avy hatrany ny mpanazatra hoe aleo izy mirahalahy alefa mody ary alefa mihazo ny club-ny avy hatrany fa tsisy tokony ya tsisy tokony hijanonana intsony ao amin'ny ekipam-pirenena fa somary mahita ihany aho raha ohatra hoe fitiavan-tanindrazana sy azo atao an'izay ilay izy fa filinina baolina ihany moa ilay izy an, fa ilay tena ilay bandy ilay tena milalao any Europe amin'ny ankapobeny tena hitako mitsitsitsitsy, hitako a, hitako comme ça a, fa tsy tena hoe 100% tena mitsitsitsitsy a, satria ohatran'ny Salah aloha zany nahafaty izy zany, ohatran-dry Mané manao tsara ihany, fa hitako ihany hoe samy hafa ny olona avy nilalao tany amin'ny club avo lenta rehefa tonga aty amin'ilay totokorosy satria ity CAN ity rehefa tena dinihako, CAN totokorosy izy ity. Totokorosy kely. Zany hoe ze matanjatanjaka ohatra hoe efa conseil municipal, ohatra hoe azafady eh, ty za ohatra. Zany hoe re ohatra hoe ry Aboubacar zany zao ze nahafaty baolina dimy a. Eo ny fanontaniana apetrako amin'ny Bandekama dia mahazo jino iray Bandekama. Samuel Eto'o ve édition anankiroa no nahafaty dimy sa iray? Isaky ny nandeha. Dimy isaky ny nandeha. Ohatran'ny dimy isaky ny nandeha. Isaky ny nandeha. Satria i Aboubacar zao a, izay mpanafika sady kapitenin'ny Cameroun dia efa nahafaty. Miezaky ny tena nitadidy mihitsy dia miverina nijery archive. Efa nahafaty dimy. Dimy. Le resaka totokosy tenenina. Ao anaty compétition, ao anaty édition anankiray hoe Dia 2006 2008 le izy ka zay tsy fantatra hoe hoe nahafaty dimy Ka zay. Ohatr'izaho mantsy hoe iza meilleur buteur, iza no mpampidi goal. Hay! Ry Larissa, ohatran'izao. Ah, ka mbola voaverifier. Ny vetivety. Ay, eny aminay, ay. Ny mpilalao tsara indrindra aloha ho an'ny FIFA dia Raleva. Ralevandowski. Ay, Raleva. FIFA taiza? Ny mivoaka omaly ny mpilalao tsara indrindra ny FIFA. Ny FIFA iny fa tsy Ballon d'Or FIFA, akory, rehefa eny e. Ny ahy za mba tsy nisian'ny olana tamin'ny fangalana an'ilay anarana dia napetrany hoe the best. Ny anahy aloha zany zao tsy ina raha tsy maintsy terena zao dia ankina Cristiano kosa nahazo azy zay. Ah, Eh? tsy nahazo ka. Tsy nahazo. Asain'i Jennifer Lawrence miankina be amin'ny rindrina ako dia somary ampiakariny ambony. De manampy i Charlize Theron mitazona ato ambany hoe iza ny mpilalao tiako zao. Vinicius rangahy tena tiako zao. Tena sérieux zany le ry le le misakoroka tsara iny rehefa le miala tsiny Vinicius fa ianao tsy tena bogôzy kosa aloha fa mahafatifaty. Mbola resy kosa iny. Vinicius dia mpilalao ao amin'ny Real de Madrid ary izy dia breziliana. Mpandeha kama le Gino faharoa. Breziliana Vinicius. Oy, tsy haiko, tena tsy haiko, tena mifona, tena tsy haiko. Alaiko indray le Tena Gino tsy le haiko, teo. tena ino tsy haiko. Aboubakar. Fa iza le niteneniko teo? Vinicius Aboubakar. ve tsy Aboubakar niteneniko teo kosa e. Eh, Dimy. Aboubakar dimy. Aboubakar rangaha. Baolina Bonne chance roa ihany rangaha matiny le. tamin'ny efa dimy ve zay ny baolina maty Aboubakar? Dimy ny matiny nafaty iray izy maly izy nafaty le maly. Ay, maly, maly za tsy Aboubakar. nahita eh. Eh, Dimy zany. akara- Édition iray zany tato anatin'ny andiany fahatelo amby 30 ny CAN Kanefa zany. izy a, mbola Hatreto possible aloha, a, mametraka mbola bo- possible izy a hanao afaty eo match amin'ny anankiefatra. ampavalon-dalo a. Mbola hanao match efatra izy Ampahefa-dalana. raha ohatra lasa. Manasa-dalana. Fa raha ny lalao nampiseho an'i Cameroun maly brouillon a. Tena Ah, tamin'ny ah. fotoanan'i Rigobert Song ny reveko aloha. Andro Fa saingy tsy tafakatra fahatelo, moa. andro fahatelo moa zany Mety ireny efa manololalola. efa Vakiraoka. manomboka mampiodina mpilalao Fanamarihana e. ity zao tena hitako eto ny sary aloha zany dia manohy indray nareo avy eo ao amin'ny lalana Tana Waterfront ilay avy eo amin'ny Tana Ie, Waterfront rano be. mivoaka mankany Ankorondrano, Tena rano be. Dia zao ny zavatra tiako tenenina ao anatin'ilay hoe tsy azo iverenana ny hoe alaina le tototra esorina. Io ilay atsinanana Tana Waterfront mihitsy no tena voatototra be mihitsy. Nefa le rano zany tokony ohatra hoa a. Ny solution io, Fahitako azy eritreritra, aloha. eritreritra. Misy Faritra rano mando koa zany izy io. tranon'olona zao hitako ato le sary navoakan'ny ry vaovao malaza eto an-toerana. Le satratra milay be fa tena Zao ray are. metatra le rano e. Raisiko miabo ny tenin'ny zoky teo. Zoky a, raisiko miabo ny Akama teny. miabo. Akamanao ndray Raisiko zoky mia- raisiko a. raisiko miabo an'le teny teo a. Andao ary a. Ya, avelantsika hiasa aloha zany hein? Ameko fotoana indray ny ben'ny Tsy mahay- tanàna eto a. tsy mahay Ben'ny mihaino anahy tanàna tsara eto, le hein. zoky iny aloha Ny tsoriko. ben'ny tanànan'Antananarivo Tsy mahay mihaino renivohitra tsara eto izy no fa efa tonga izy nanao taitaim-bombina be ny amiko. no efa nanao fanambarana ofisialy fa omeo mandat iray aho hanamboarako an'Antananarivo eny ary. Ok, ndao ary ataontsika hoe ok aloha eto a, hein. Fa zao mila hitantsika ny solu- mila hita ny solution hoe ahoana marina ny hamoahana an'ireo rano be ireo. Efa nisy asa natao teto hoa. Fitondrana nifandimby teto efa nisy asa natao, aoka kosa samy hanaiky e. Nisy asa efa natao teto. Fanamboarana an'ireny fivoahana rano Ie. Fa tsy ampy le izy e, tsy ampy le mbola be dia be ny zavatra Ka tsy mila vita tao mitohy e. anie le izy e. Mila Satria tiana hanao mitohy. an'izao dia mijanona, tiana hanao an'izao dia mijanona. Mila mitohitohy ihany io. Fa fanamarihana satria moa zany tsy inona le bandy teo le hevitra no tokony adivanao ry zandry. Fa tsy ilay Fa tsy olona. tena hoe Gottlieb foana no tena ho asianao satria izao ny Fa zavatra Godard indray noteneniko asiana dia e. ity, zaraina ny andraikitra fa aoka tsy ho tenenina foana ny mponina Antananarivo hoe latsaina satria ianareo ihany no manary fako anaty canal, nareo ihany ny tsy miraharaha sy ny sisa Amin'ny ankapobeny aho efa nanao étude tsara momba ny lemaka Antananarivo izay mahay an'izany fa ny fanotorana tany le totofana ny lemaka hanamboarana trano sy industrie mafy kokoa noho ny fahatsetseman canal ny antony ny canal iny mahavoky rehetra sy andravoahangy ambany sy sisy iny kely ny tsinainy kely kely ka na tsy misy fako ary anatin'iny a efa nisy fotoana nge i Baiana mahita an'izay ry Godard ry Besarety ry David e avy ry David avy ry Betongolo manam-pahatonga aty Mahavoky efa nisy fotoana nadio e tena nadio tena nadio e fa rehefa tena avo be le rano tsy mahazaka an'ilay sondrovaka le izy. Mbola misy tany napetraka teny taloha nahita tsara an'le izy. Efa nisy razana tonga ao teo tokotaninay tamin'iny. Tamin'ireny. Fa tamin'iny ako tsy conseil Raha mbola misy tany azo Namana Erika zao mahalala tsara teo Ampefiloha eo. Ny ery Ambohimanarina efa nasiana an'ilay lavaka be iny a, hanangonana rano. le an'ny Apipa, hanangonana rano fa ohatran'ny mbola tsy ary niasa izy iny. Fa izy iny raha ampiasaina dia mety. Ny olana indrindra aloha izany voalohany indrindra misy an'ilay motera be eo Isotry a, misy motera eo amin'ny andriantany eo akaiky mosquée a, dia ireny misotona rano a, ny tena izy. Fa za raha hoe amin'izaho dondrona be ty hoa, rehefa manana an'ilay izy a, tokony draguena na Kôtiana. na na lavahana ihany aloha le eo amin'ny andriantany rehetrarehetra io satria lasa avo anie hoa io e raha mihoatra amin'le tanàna iva rehetra. Lasa arabe indray no misy lavaka. Lasa avo le izy ary ny zavatra voamarika dia hita ihany koa izao fa ohatran'ny tsy dia tsara foana ny fomba fanaovana an'ity arabe ity amin'ity le hoe tip top ity satria vao azon'ny orana mafy be ohatran'iny indray mpandeha lavaka daholo izy Lasa rehetrarehetra. TikTok dia. Le izy koa manko Misy fanazavana ara-toekarena sy ara-société sy ara-fiarahamonina ohatran'izao anatin'ny continuité-n-javatra. Rehefa mandray, ohatra izany ity RDJ ity izany hovidiako, dia raisiko daholo na ny tombony na ny fatiantoka ao anatin'ilay orinasa rehefa ho raisiko. Ao anatin'ny fotoana andraisana ny andraikitra anankiray izany, dia vonona koa ianao hitaiza ny vahoaka. Hoe ity ny fahadisoanao fa tsy omenao ny vahoaka foana ny tsiny. Ah, anisan'ny tonga, Amin'ny anisan'ny ihany communicateur anao zany a, alaivo ihany ny fon'ny vahoaka satria sahirana ny vahoaka hoe aiza ny atao sy ny atao fa ny ampahan'ny vahoaka ataoko hoe 40% ary Ravangebany manary fako anaty canal izy tena ekeny zany. Tena ekeny Manary zany. mihitsy. Misy manary poivron zao tamin'ny maraina teo indray. Nefa poivron mbola tokony atao lasary miaraka Atao amin'ilay sakay lasary le ary. eno, asiana vanille andragoty Ahoana zany ny tsara. anaovana azy? Rehefa misy fahatratrarana Avy eo misy ara-piarahamonina zany hoe tiana anary tiana anazy sy tiana ny hipisy ohatran'izao, fiarahamonina koa no tokony tezaina mba hanitsy ny mpiara-monina aminy. Eo amin'izay ilay continuité ilay teneniko. Raha ny tokony ho izy rehefa tena mifampitohy izany raha ohatra nisy zavatra passif tao, aza raisina aloha e. An? Hoe aoka aloha aloha Aoka aloha rangahy. vao raisiko ity. Le olona koa zao rehefa kôsy injera koa tonga dia mbola misy miteny an'izao foana hoe fa elah moa izy elah no hiteny anay, elah nga manam-pahefana no hiteniteny anay amin'izay any no. Efa rehefa Ohatra hoe tonga le manary le fahadiovana poivron ve? le poivron. Nefa nahoana kosa moa ianao no tsy ho tenenina satria ianao ange mandoto ny tanànan'le olona e. Za tena Zon'ny mitsetra olona, le eny, poivron zon'ny olona ny mihitsy, hiteny anao anatin'ilay izy. Ary mifampiteny an, indraindray be loatra ny resaka ohatran'izay, hoe tsorina hoe ny Ohatran'ny resaka tsy anatin'ny fitiavana foana ilay adihevitra izy. hoa, ao anatin'ny adihevitra, hevitra ihany tena ampiadiana, tena ampiadiana. Ary za tena miteny kosa eto aloha am-pahatsorana satria citoyen aho, aza misy manisy étiquette anahy tatsy sy taroa zany e. Za nga exécutif taiza e, za raha conseil fotsiny tary fa zao, aza lany andro mamisavisa sy mitanisa ny tany aloha be foana. Rehefa raisina le andraikitra ataovy foana aloha, ataovy foana e. Rehefa tena hitan'ny olona fa tena manao, tena manampy ho azy foana ny rehetra rehetra e. Araka le teniko teo, ohatra hoe téléphérique zao zaka hitaingina e. Le Za nge mampitaha ange ma- hitaingina e. le mampitaha io ange tena zava-doza. Ilaina fa atao Fandrika- haingana be. Fandrika ho antsika foana le mampitaha hoe fa iza ary no tsy nanao hoe 50 taona tsisy maninona makasy. Iny fandrika foana. Anisan'ny tsiny, anisan'ny Tena fandrika iny a, fa tokony le eo no atrehana. Za zany manaiky an'le tenin'i Goty teo hoe rehefa handray an'le orinasa dia jereko daholo izay zavatra tsy mety teo dia Ratsina daholo. ekeko ireny matoa nalaiko le Passif izy. sy actif fiantso azy. Nekeko ireny matoa nalaiko le izy a, ny tena izy raha tokony atao hoe le tsara nataon'le olona tohizo a, zay tsy mety a dia areno a, dia Areno. manaova départ vaovao a, ny zay mantsy a eny ambany tanàna dia zay mahita hoe Ampefiloha nge io tenenina io e, fa Andavamamba, Ampefiloha Ambodirano a, Ilanivato a, reny retraretra ireny mbola zava-doza e, 67 Ambodinisotry mbola loza, fa ny anahy zany zay le hita amin'ny masoko no teneniko fa rehefa tena mandeha ianao a, mamakivaky an'iny ianao dia hitanao amin'izay le izy hoe tena hay zava-doza tokoa, fa le fomba fanamboarana lalana ny ahy moa le iverenako foana hoe aza atao an'ireny tip top ireny fa tonga dia hoe eto ka hatreto a, amboary, ovay mihitsy dia amboary a, aleo mandoa vola betsabetsaka Ohatra hoe vonjy tavanandro fotsiny zany le tip top Fa nefa rehefa atao ny kaotiny, Ny zavatra mitovy ihany ny vola lany. Ny zavatra manahirana manko dia izao e. Tsy simba iny dia heverina manamboatra indray dia avy eo indray manamboatra. Anisan'ny aparahatoka cirque Zena zao mametraka an'izay rehefa miresaka eto e. Tsy hoe akory hoe tratra ianao izany nanao hala-botry, nangalatra ganagana anankiroa, dia miteny ianao hoe i anona koa rehefa nangalatra efatra ohatran'ny tsy nataonareo. Ohatrohatran'izany izany e. Ilay izy izany ny olana kely mitranga dia hitako hoe satria ny tany aloha ohatr'izao izany dia tokony tsy maninona satria lasa tanisaina foana ilay 150 millions sy ilay 193 millions ilay izy. Tanisaina iny. Ok ary e! Sao maninona? Azonao? Azonao? Tanisaina. Soyez responsable izy ilay fitenenana izay. Ary misy fitenina mpanoratra izay. Responsable jusqu'au bout des ongles letsy e! Eny oa. Misy fiteny izay koa Rakoto, mino aho fa hain-dry zareo koa ity fiteny ity. Charles de Bac niteny azy hoe un gouvernement sans opposition est un gouvernement aveugle. Ilay izy ilaina ilay hoe mba mihaino ny tenin'ny hafa dia eo izany ianao mba mba mampiady an'ilay hevitra fotsiny izany e. Mba mifampiady an'ilay hevitra eo fotsiny fa tsy kosa hoe rehefa manoratra an'ilay anona dia hoe ah nareo kosa rangahy tena zao foana no teneninareo na any na any am-piangonana ary io misy an'io e. Fa sarotra be manamboatra an'ilay izy, mandamina amin'ilay izy. Eo amin'izay ary tsika miezaka manalalaka ny sain'ilay olona. Ny fahalalahan-tsaina dia ny fahaizana miresaka sy maka ny mety sy ny tsy mety ary tsy fieritreretana foana fa raha ao anatin'ny fanatontosana dia manana andraikitra ny rehetra rehetra dia tsotra kely ny valiny hoe ny manana andraikitra lehibe indrindra ao anatin'ny andraikitra rehetra no tokony locomotive na moteur ny zavatra atao rehetra. Fa raha ny zavatra tsy mety rehetra anomezan-tsiny foana hoe Godard no tokony nanao an'ity ka tsy nataony ity, aleo samy hipetraka koa. Aleo io. Aleo amin'izao, dans la Aleo mody hitaniavana eo izy ry Dans la zalahy. mody any Ravoahangy lany, amin'ny canal lany, dia zay hody any Talatamaty eny amin'ny conseil municipal any. Namanay nge maire e! Maire Talatamaty ity namanay. Fantako izy iny. Ary raha vao faneno zay dia oh maire. Homer. Sady mahay mihira izy iny. Homer Simpson. Ny zavatra tiako lazaina tamin'le toy an'le anah teo, Homer izay ampian'le président namako ato le izy, ataovy mitovy amin'io Mohamed V eo amin'ny Saint Michel Anosy io daholo ny lalana eto Antananarivo a, dia tsy miova io. Ombako manana i Erika. Lalam-pirenena voalohany no niara-namboarina. Ah, lalam-pirenena voalohany. Lalam-pi- Tamin'ny taona lalam-pirenena 2000 tany io voalohany natao a. niara- Io a. Tamin'ny Mohamed taona Saïd. 2000 io. Fa io izy io mbola io ihany hatramin'izao. Fa iza raha lesy atao mitovy no- amin'io daholo a. Iza ny conseil? Bon, ok. De ny faharoa Dada a, nisy poteau be dia be milatsaka ery amin'ny Ankasina. Lasa any anaty tanimbary. Lasa any anaty tanimbary a, noho ny le vokatry ny orana. Misy hazo be a, mianjera avy ery a, avy eny a, avy eny amin'le lalana midina avy eny Soraka, mivoaka eny Anosy, misy hazo anankiroa mianjera ngôdalahy be eo a zao. De ny mponina ery Ampamarinana de mandefa au secours. Ahoana moa filazana izany amin'ny teny malagasy? Vonjeo e! Ah, miantso vonjy. Miantso vonjy. Misaotra lesy Ay, efa le mpanjaka. fiteny indray, Ay, efa nataoko le ela. dialogue indray Misaotra rehefa mpanjaka. baka. Miantso Help in vonjy ry English. zareo a. Fa le zavatra voalazantsika teo a dia ombany Nisy manana oram-be hono. tamin'ny fotoana Rajaonarimampianina e. Ie. Dia nisy oram-be tamin'ny fotoana Ravalo e. Dia amin'izao misy oram-be e. Mitovy ihany e. Tamin'ny Ratsiraka koa nisy a. Manao Tamin'ny Ratsiraka somary eo eo eo. Manao Mbola SPZ antso zay avo tamin'izany. zany zareo manao antso vonjy a. Fa le voatenintsika teo zany le zavatra tena tenenina hoe rehefa avy be ohatran'io ny orana dia misy rano sy fotaka sy vato a miala tsikelikely a avy eny ambony eny. Ny remarque-ko matériellement amin'izay manko a, tsy misy ny miakatra. Tsy misy ka hoe misy vato ary hotaterina dia ameno an'le efa bangale any. Za moa efa mangataka ny fanjakana hoe manipaza sira miakatra indray fa be loatra zay orana. Io zalahy Le a. orana indray nge ohatran'ny hoe za eo antsika mpamboly tsika. iny Satria amin'ilay lako mamboly ampavadin'ny ohatranà. tafo ilay Be loatra tena aloha le voan'azy. alina. Be Tsy haiko. Satria Jerevana lako mamboly kely. ohatranà hoa, ho antsika mpamboly mety foana io rano io. Mety ka. Fa ny aty amin'ny renivohitra Ary ho an'ny sehatry ny Mety fa efa fambolena, miakatra ho an'ny daholo. sehatry ny fambolena mbola atonony io. Mety amin'ny fasarikasy mandray henatra teo ilay Mbola atao. Ry mbola Hanitra ao zao amin'ny sahirana atonony mihitsy io. manadio an'ilay trano. Fa izao no tiako sary. Efa milay io satria izao mantsy miakatra be zao a ny rano ao anaty fatsakana. Hein? Ie. Tena lay be an. Zay zao no lafiny Tena tsara. lay be. Lay be an. Lafiny Lay tsara be. aloha zany zao zay. Ary raha misy trondro. Ay. Satria lisa mampiasa langosta fatsakana e. ao. Tokony misy Ie. trondro Hein, dia Zay koa miakatra be ny mampiasa. rano. Hein. Raha tsy mipetraka etsy am-panjakana, zay mampiasa fanjakana. Ny zavatra Zay tiako aloha raha vao tenenina tena zany ho an'ny tapaka ny rano dia rehetra tsy hitanay eo. dia io ilay lesona, maka lesona tsika manomboka. Tsika moa zany sasatry ny tenenina foana amin'ilay maka lesona e. Hein? Za moa fa na- Io ilay izy io. Tsika rehetra rehetra na faritra aiza na faritra aiza ka mbola manary fako ao anaty dalle, io ny vokany io. Io aloha ny Ary io tsy vao tamin'ity taona ity Io ihany io aloha e. ny hoe- Tsy tamin'ity fitondrana ity ihany io, tena marina kosa izay e, hein. Fa efa ny fitondrana nanomboka teto tato anatin'ny 60 taona dia ajanony io, hein, io fanariana fako hoe fa satria mivoaka avy any bebe Rakoto dia hoe eto ny akaiky ity ahiana tena Mena zany pizza zany sasany dia baoritra pizza ariana ina eo ino le anaty fako, tatatra. hein. Dia ariana ao anaty Tena teneniko anareo a. Any izy e. Fitatatana amin'izay aloha tokony efa mba tena Ao hadio mihitsy ny Ampefiloha fisainan'ireo cité. tsirairay avy dia Tokony henoy tsara. hamafisan-doha betsaka. Ampefiloha cité. Ny olona mipetraka ao matetika ohatra mba mino manana ny maha izy azy ihany. Manana-karena Fa ao ohatran'ny anatina canal No manary fako. Fako amin'ny sachet be dia be. Zay. Iza no nanary an'io eo? Zay. Ha? Ilay Tsy mpianana- olona avy any Andavamamba ny andeha hanary Tsy an'io eo. olona. Any anaty tanàna io Tsy teneniko olona io. avy any Talatamaty koa ny anary fako ao. Manana mpiara-miasa tsika any anivon'ny tokantrano any. Ny ahy moa izay ny filazako an'ireny olona ireny, hein. Ireny olona izay antsoinao aho manokana karamaina hiara-hiasa aminao ao an-trano ireny. Mpiara-miasa ireny amiko, hein. Manana mpiara-miasa tsika ao an-tokantrano ao. Tezao ilay mpiara-miasa aminao ao an-tokantrano ao, hein. Tsy handeha hoe andana ary iny ty Aza fanjakana. tena tena mety rehefa ilay manary zavatra iny izy dia tenena hoe ah vava sady alaina ilay izy ah vava ah. Ah, Dia ataony le baoritra nanina be. Dia tezay anao ilay mpiara-miasa aminao ao an-tokantrano ao hoe rehefa ary iny ty fako ty mademoiselle na i monsieur dia ary ny fanariam-pako, hein. Fa tsy arianao ery amin'ny tatatra ery. Za zao te hiteny manokana, miala tsiny ry conseil municipal ny Talatamaty. Ao fa sady Ah, Amboninambo efa ela be no nitaky fanariam-pako. Tsy misy an'izany eny e! Aiza ny olona no tsy harary fako amin'ilay lalana mandeha mankany ambany miala avy eo Ambonamina. Ie. Ah, dia manao Fa an'izao tamin'izay teo koa raha hoe tsy hita zay. Nenay zao ny FDN Andravoahangy Misy Atsinanana hatramin'izao fako. tsy hita zay Misy tsy lalana lalana. tataka Dabapako vy ireny moa zany sao le Tsy nahazo an'izany Talatamaty, tsy fantatro any amin'ny faritra hafa. Mbola tsy manana an'izany Commune ianareo? commune marobe Hatramin'izay, ny nahazo Sahirana ry dadabe be ny manadio ny trano. Ambohidratrimo iny i Larissa. Zany hoe anjara maire Fa sy tsy ny nahazo conseil municipal Talatamaty aloha hatreto. Ary za Avy any tena an-kafa moa manao ireny an'izany. anie. Iza? Avy any an-kafa nefa tsy injara eo Avy any amin'ny an-kafa, eh, Ivato tsy nahazo. tsy injara eo am-pahondoro akory ny anamboatra an'ireny dia mila commune. Fanjakana mamboly indray lavaka e. Jerry. Ah, Eny, sady miresaka nareo fa mba hapotrako reto DVD reto rehefa natao ny Alefaso. fikarohana Alefaso ary tany amin'ny entan'ny ankizy dia reto no nipoitra tao fahasambarana tsy roamatany. Hira ray ihany aloha ny aka. Le izy ohatry ny zany anie Andravoahangy Atsinanana RF2 efa nieritreretana ihany koa le izy ry bandy akama. Oviana zay rehefa niteny avereno le izy. Ohatry mbola tsy hita ihany hatramin'izao. Zao zay lasa manary fako misy an'le misy bandy misitrika amin'ny amin'ny borety ireny. Aiza io? Ny aminay Andravoahangy Atsinanana Ah. mba Tena nangataka zay milay. RF2 mba asiana dabapako. Fa dia zao dia tsy maintsy ianao ihany manary ny fakonao dia mandoa 500 nge rangahy ty e. Jereo amin'izany. Mandoa 500 lasa ianao indray mandoa 500 ah, mba alina le F3 fako. inona le RF2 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 ndao fa tsika mbola misy fa izy ireny sa tsisy intsony. Arakaraka le faritra. Arakaraka le faritra. Ah, Mbola misy manana. Ah, fa ny tiako heviana amin'ilay izy dia zao. Na misy ary ireny a. Ilaina foana le dabapako e. Ilaina ka. Ilaina foana. Taloha nisy teny amin'ny lalana fa zao tsy hita intsony le dabapako. Ahoana Tena zany le tsisy. fomba fifandaminana satria ity le tantaraiko am'le ohatra hoe ny fokontany Faralaza zao satria mbola nambo ny tenenin'i Bandekama teo efa misy fandaminana ara-pako be eny aminay. Ny zavatra tsy fantatro fotsiny rehefa mandeha le sarety tanana kely maromaro ireny a, hoentiny aiza le fako le efa le ambongadiny zany satria ny anay zany efa misy andro amoahana ny fako amin'ny tany malalaka de rehefa avy eo ireny le mandeha amin'ny sarety ireny a manome vola tsirairay isan-tokantrano ny fiaraha-miasa amin'ny commune moa zany de hoentin'ireny bandy ireny le izy de karamany ireny le vola alainy ireny a de tsy misy ny fokontany Faralaza ohatra tsisy fako hoe ty mivangongo ato sy ato fa zay système zay le niresahako teto hoe ahoana izay. Tsy- eny Ambonamba misy tomobile le mpaka fako iny tsy fantatro na mbola Ah, fa mandalo iny izy iny le zao. camion le Ah, goza iny be camion iny iny. tsinona zany a Indray efa mandeha mifanao fotoana eh. mireto zany amina fotoana sasany Eh. fa misy fotoana hoe maka ny fako any an-trano any ry lerony fa mbola tsy misy camion be mandalo. Ah. Eo eo no mbola tsy hovaliko a. Ohatran'ny tsy milamina izay zavatra izay raha eny ho an'ny tsy fantatro a fa mbola handany fotoana handinika Ambaka anisany an'izay. amin'ny commune koa ianao dia afaka Ah, eo mihitsy izao ny mitady nitatra ny Andriamatoa eritreritro a, i sy Monsieur Ramatoa Dominique, kely. i Ramatoa Andriamatoa Ben'ny Tanàna Dominique izay mpandeha akama, Ah, ah, Andrianampo. ah, ya, fa Sady nareo dia raha ho avy takona any ambany dia iza ary iza. eo. Dia ho avy any ao antsoina ianao manokana rehefa avy eo mahakasika an'izay. Ny fanazavana manko Asa araka le be aloha resaka le teo izy e. izay a, Mm. hoe misy Le izy ange tsy système ihany angamba ifanomezan-tsiny izay e. tsy mitovy isam-pokontany ohatra hoa a. Satria ny anay kosa aloha ny eny amin'ny fokontany Faralaza kosa tsisy fako mivangongo mihitsy eny. Eny amin'ny tanàna Fako lasa nefa mitongana misy. be le izy. Fako nefa misy. Eh, misy ny fako. Fako nefa Fako tsy isan'andro aminay izany e. tena. Misy isan'andro fa le Misy fandaminana azy isan'andro e, fotsiny fa hoe le fa ahoana le ny izy. andaminana an'izy. Iny lalana miditra mankany aminay zao tena efa Mbola manao mbola amporisihana bahiko ny raha olona zao zao no ohatra hoe mitohy a. raha raha manoro hevitra tsika izao de aza atambatra mihitsy ny fako mora levona ohatra ny hoe ny hoditra akondro, hodi-boasary, ny ampombary sy ny sisa atambaro mitokana de ny ohatra hoe sachet sy ohatr'izany ataovy mitokana. Mora ihany ange manao an'izany. Ny gasy nga raha Trop vaky be zao vaky dia ny fozaorana. afangaronao ihany ny azy koa tsy tsisy fotoana Rehefa hoy manao tsisy. dobo a, arovy tsara ny dobonao fa henjana be ny fozaorana. Veloma tompoko. Eh, veloma Fa misy fotonozaorana koa le kapa fanaovana Veloma! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper point totalenergie point com. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Amin'ny vidiny 2000 ariary monja.